trano fitoriana radio FM foa fito amin'izao teboka efatra no raisinao amin'izao fotoana izao misaotra an'Andriamanitra tafahona aminao amin'ny alalan'ny mijapeo ny mpanomponareo apôstôly Benjamina na ataonareo pasteur Benjamina dia izy ihany zany no eto amin'ny fanentanana ankapobeny ary miarabanao amin'n'andro tompo ary izy ane Jehova tompon'ny sabatany ametraka ny fiadanany sy ny fahasoavany eo aminao ary aheno ny fivavakao ary amaly izany efa tamin'iraiky ambin'ny folo ny fotoanantsika fa milahatra moa ilay olona tonga aty amin'ny trano fitoriana mitady ny apôstôly indrindra fa ireo avy any ampitan-dranomasina dia tsy namelany kely mihitsy raha tsy efa feno fahasoavana be ry zareo na mivavaka izay izy indray mandeha isaky ny taona makaty dia mba ameo kely 10 minitra mihoatra n'izay tokony ka dia zay ny anton'izay tafaraka etontsika miaraka amintsika eto amin'ny onjapeo zany dia ny namana loolona Vincent eto amin'ny akavia ampovoany. Salama ianao loolona. Faly miara-banao ray aman-dreny apôstôly ary miarahaba ny mpiandro rehetra ihany koa izay any tokantrano rehetra manaraka an'izao fandarana izao. Afrina zay na loolonanao zay fady. Na loolona zany nanomboka tamin'ny fito ny volana janoary taona 17 sy 20 tompoko. Ay mbola vo zao. Vo tamin'ity taona ity. Fa alohan'ny mety misy manontany zao fa alohan'ny natonga anao loolona dia inona taizany toerana misy anao fa vita batisa avy anao? Tany ho any amin'ny taona 20 tany volana jona 20 navako tato amin'ny fiangonana dia vita batisa tamin'ny 7 jolay taona 20 ihany. Antsoavy voalohany zany. Antsoavy lehibe faharoa. Antsoavy lehibe faharoa. Dia tao anatin'izay dia niazakazaka teny dia nitombo dia nisy fotoana nandalo mpiasa ny onjapeo tany amin'ny taona 2 sy 20 sy 3 sy 20 tany. Aino fa nandalo teto? Efa nandalo tato amin'ny tany Ambohipotsy. Dokotera Larosy. Tany dokotera Larosy tany Ambohipotsy tao amin'ny atao am-piangonana zany alohan'ny hoe voavosotra loolona anao tamin'ity taona 17 arivo ity dia inona no osotra nandalovanao zany hoe tamin'ny taona 2014 zany nosorana mpitondra fiadina ianao kasi diso tao amin'ny vavolombelona sampana vavolombelona nisy ana dia tamin'ny taona 2014 sy 20 nosorana diakona dia tamin'ny taona 14 sy 20 niakatra evangelistra azabady niakatra mpitandrina nosorana mpitandrina dia tamin'ity taona 17 sy 20 ity nosorana loolona. Fiangonana viazy moa anao fa sy tadidiko? Avy lasora zany tena nalehibe anahy eny tomboka. Manao ny lasora zao? Lasora zao tena mitombo. Azo lazaina hoe tena mitombo satria tsy arakaraky ny eritreretanazy tamin'ny fotoanan'ny sakafo any tany amin'ny 2003 tany angamba nisokatra lasora. Vitsikely tamin'izany volontaria tao amin'le école tao ambany. Misy école tao ambany dia i pasteur Célestin mivady dia zay mivady amin'le zana nanokatra ny voalohany. École. Tableau kely asa fito angamba tableau tena valo dia zay mipintaoko nefa vetivety kely dia niaka vetivety kely satria nyteny fanevoan'ny lasora koa moa tamin'izay dia hoe na dia kely aza ny andohanay dia lehibe nefa raha anao. Fa nina tamiko le madama kely asana tompon'le trano tompon'le école tsy fantako dia miraba izy manao ona tompoko ianao moa izy dia andeha vavakato ianao ngany lehibe andreo dia ianao pasteur Benjamina eto mivavaka kely zaho hoa maika be fa zao hotahin'Andriamanitra ianao fa mon école anao tia hitombo ihany aorinao satria mampiatrano anao ianao toatra ny trano be mitsoalatsala tena mitombo ary tena arak'izay lazainao izay mihitsy tena lasa nivoatra be zao io école io sady lasa nitombo tena nitombo na ny mpianatra nitombo ny kilasy le transiment be amin'ny akavian-dalana io mitsoalajoala be misy izy io mihitsy le izy tao nisy ny fiangonana ny tokantrano na olona mandray antsika ihany koa zany amin'ity fandahana ity dia anononana zany hoe fiadanana Andriamanitra ray ny fahasoavany amin'i Jesosy tompony ampitombo n'izay fahanana an'le olona ao raha fahoriana kosa dia ahena sy asorona fa ny fikelezanaina amin'ity tany velo ity dia raha mandray anay ianao dia mandray an' Jesosy ary zay mandray an' Jesosy dia mandray izay nandrika azy dia Jehovah Andriamanitra ray satria amin'ny sisiny indrindra amin'ny akavia efa teto ihany izy ireo miverina indray androany rahalahy évangélistra Naina. Miarabanao ray aman-dreny apôstôly Benjamina dia miaraba amin'ny mpiainy koa izay miaino amin'izao radio efa mifoa zao.
oviny ianao rahalahy évangéliste ny tonga teto amin'ny FM fois 2002 volana novembre 2002 ny tonga teto amin'ny FM fois novembre 2002 batisa inona zany io 2003 batisa 2011 avril 2003 miditra pasika tsika am'izany raha sy diso miditra pasika tsika 11 avril 2003 mbola tao Ambomaholo Ambomaholo ny pasika tamin'izany mbola le efa nanomboka nitobaka hatrany amin'ny parking-na ny olona tao ianao tamin'iny dia alohana tongavanao évangéliste dia inafy zany sy na hoe ahoanasaona ny lalana zay nalehanao tamin'ny fanompona ho an'i Jehovah Tompo alohan'ny natongavako tato amin'ny FM fois de piskide évangéliste taloha mpanao skidy sa hoe mpandeha any amin'ireny mangataka skidy tena izy mihitsy ny manao azy izy mihitsy ny manao azy zany dia misy an'le mikiky azo reny zany sa zavatra hafa mihitsy zany skidy ataonareo zany mampiteny azo mihitsy zay mena karazan-javatra ny azo dia ampitenenina mihitsy araka ny fomba n'izay fahaizan'ny azo dia ahoana raha laza tonga zany piskidy lasa pino lasa mpivavaka tamin'ny 2002 dia nisy antso tao amin'ny radio milaza manao hoe ianao izay mipetraka eo an-tranao mety avy nanamasina fanafody ianao mety ianao mihitsy ny tena tompon'le ody raha mandray an'ity radio ty ianao ka mitady an'izao radio zao ny tao amin'izay le izy hoe aviavy ianao sa voaloboka dia resy lahatra resy lahatra ianao hoe aviavy dia ahoana natonga voaloboka vetivety teo satria natonga na voaloboka dia tonga tatan'ilay marina sy masina dia nitsiriritsan'le voaloboka dia tonga voaloboka nangetahetana izy mihitsy zany ianao ngetaheta topoka ianao efa tao anatin'ny sampana mpitondra fiadiana raha tsy diso sampana vavolombelona tamin'ny voalohany dia mifinja sampana mpitondra fiadiana ao amin'le tena mpandrava an'le ody sy le mpiteny mampiteny azo sy mampiteny vy mampiteny vy sy ahoana ny ahoana ny tao anatinao tao fanatreana zany le fasafasy ianao le manana ny jesosy ho tompo sy mpamonjy sy lay skidy devoly tonga dia devoly zany izy dia ahoana zay fasafasy voalohany zay ny fasifasy aloha raha hoe devoly sy ny Andriamanitra dia mahery Andriamanitra tena mahery izy rahalahy mihitsy zany tena nandroka an'le niady tamin'le izy tao niady zay efa nisy an'iren'le vazaha reny nalana devoly tena mindro manalina tsy matahotra tato amitsika tena karobato nandroka an'ilay devoly lay vazaha iny kokolampy ny tao anatiny ino moa ty kokolampy ty raha le kokolampy misy akomanena ao anatiny ao ampidirin'olona zany le izy ao anatiny ao irahana hoe mandany ianao makany any anina ohatra ohatry hoe famisaviana ve zany saviana zany no anaty ao tsy ahitany ninina na raha ohatra efa ninina misy olona zany tia eo aminao dia maheno am'izay dia matahotra maheno an'le kokolampy maheno an'le akoho maneno ao anatin'ny olona ohatry ny raha zany fanen'le akoho zay zany ny asan'ny devoly zany ny asan'ny devoly ny olona mampanompo ny devoly mampiditra an'izany anaty olona devoly mampiditra an'izany ao anaty amin'ny alalanareo amin'ny alalanay zany tamin'izany dia ahoana ozy le vazaha rehefa nanay le kokolampy nanaiky le vazaha hoe aton'ny feofony tena maryfantaniko ahoana ozy le vazaha rehefa naneny le kokolampy le nampidiriny zalatany rehefa miteny aminay le vazaha dia hoe misy olona niaraka taminy nanisy azy ny kokolampy iny dia rehefa noroanay le izy dia mitsinjatsinjaka be le vazaha manao ohatry ny akoho eny foana zany le izy le fanaratsony nareo koa maheno maheno zay ao anatin'le ady le ady iny mameno le akoho ary raha manatody raha dia ahoana manatody aloha tsisy fa mamono mahafaty zany no misy mamono mahafaty dia nidélivrenareo zany le izy rahalahy no ny fitiavan'ny Kristy tao aminareo sy ny hoe fitiavan'i Jesosy any olona io mba hovonjena dia nanahoana nahafantarany afaka le kokolampy nahafantarany azy misy fotoana tsy indray andro zay maromaro ny tao anatiny dia nialin'iny niaranandroka devoly zay rehetrarehetra nandeha tsirairay dia ny maraina izy niteny taminay hoe tsisy tsony le zavatra ato anaty niala tanteraka niala tanteraka io kokolampy io zany dra zay mba miteny koa sa le tseriny za tsy ala
ay miteny izy tena miteny zany ny zavatra ampidirina any hoe za tsy ala ataovy zay ataonareo raha mahery de feon'le lehilahy feom-behivavy misy feona lehilahy de ianao zany taloha lefa manao an'le skidy de mahafantatra fa zay ny fiasan'le skidy ataonao an'le olona eny tomboka mahafantatra ary be deabe ny olona tsy ny olona voany reny a nampidirina mpiskidy de makany mpiskidy ihany mamoaka azy de possible ve zay hoe de iady ve le andriamanitra zay tomponareo nefa n'andriamanitra ray ihany neo de vory ray zany de atao hoe andriamanitra zavatra misy aloha raha makany amin'ny piskidy le olona anankiray de voamaiky azy amin'ny tombony zany hoe voan'ny piskidy anankiray ka mitady vaolana ny piskidy anankiray voamay voamaiky voan'ny piskidy anankiray indray zany a de ianao zany tam'izany nafantatra hoe misy andriamanitra nafantatra tam'izany fa misy andriamanitra fa za kosa nanana fiangonana vena hoe mandeha mba hiangona indraindray tam'izany tsy mivavaka mihitsy mandeha makany rehefa isako ny voaloham-bolana zay mahafantatra hoe tsinana ny volana de makeny Ambohimanga na makany Afandro na makeny be zany le toerana andehananareo ny toerana andanana inona zavatra inona mety ny fijerin'ny piskidy sasany rehefa ohatrany hoe niala ianao a de lasa tonga ty amin'ny fiangonan'Andriamanitra ary lasa mpitoro filazantsara ahoana ozy izy ireo ozy izy zareo mantsy anao hoe adala ianao de ozy ao mantsy azy hoe tsy adala fa ho amin'Andriamanitra ny fanondreny zay zany nataoko taminary zareo de nanomboka niasa am'izay zany ianao zao efa nanomboka niasa sy niaro amin'ny tokantrano ohatrany hoe olona normal am'izay zany efa normal zao tam'le miala tam'le skidy ianao a de lasa ohatrany hoe tsy mpiskidy tsony zany fa lasa mpivavaka de lasa niasa nanao asa mpivelomana ho anareo mivady am'izay zany ianareo teo zany zay vao namory kasa ho anay am'izay zay fa teo zay manao skidy isaky ny tonga de mandray olona manao an'ireny le sora be reny taminay zany efa nisy an'ireny sora be reny taratasy soratra ratan'ireny de mivoaka hoe raha misy olona anankiray hoe misy lehilahy tiako ary de iny le sora be iny hoe ty ataovy am'le natekandronao any amin'ny aninao any de hitanao fa anaiky anao le olona de manaiky izy de manaiky izy ary tiany mpiaino enoanao mazava mihitsy hoe izy zany mahery ianaran'i Jesosy Kristy tompo ao aminao am'izao fotoana zao sa ilay demony na hoe devoly hoe misy averiko le misy kristiana ve tonga aminareo manontanytany mitady misy mpitondra fivavahana maromaro reny tena misy zavatra tsaroko tamin'ny rahalahy ndray sabata nanantona izy mivady de nomeny baiboly mbola ity baiboly ity le baiboly azy 2004 reny amin'ny 2005 no nanomezany an'le baiboly de izy hoe teo izy ny baiboly amiko anao fanomezana fa lehibe tsy voavitanay vola ny fahasoavana nomeny tompo anay tamin'ny alalanao satria ianao nanam-pahasahina nitory ny zavatra taonay tao anaty radio ka natonga anay nandray an' Jesosy da afaka tamin'ilay fahefanomaizana 2005 zay atsika zao 2017 20 taona zany hoe fiarahantsika zao zany a 20 taona zay zany a efa azo lazaina hoe efa matoy anao nantsony tompo evangelista de efa manana zavatra mavesatra tsara entina eny amin'ny tontolo rehetrarehetra eny mandeha tsara ve ny asa mandeha tompoko ny asa misy mantsy ny olona tsetsarehetra ty hoe le mipakany piskidy reny na le piskidy de mandrahoana le olona hoe raha vao miala aminay ianao de ringana hatramin'ny taranaka azonao ohatrany tsy de zay fijeritsika azy raha ohatra ka ahoana fijerinao ny evangelista hoe ringana tsingana fa vomaika ary mivoatra mihatsara ny fiainana de ahoana zay zavatra zay ve tena hoe tsy nandaitra taminareo mihitsy zany lozona sy ny tiakazany zay nataon'ny fahavalo tany voalohany aloha nandrahoana ihany zareo satria solomoniotra kely fa telo ny tatanatiko de raha azo atao zany safidina de ny zazavavin-drano
teny kalanoro dia tena lehibe ny devolo mihitsy ny tato anatiko Lucifera zany? Lucifera. Ny zavatra ny fidianany anaty amin'izany dia hoe mahay manatanteraka zavatra aingana mihoatry noho ny mpanompo teo dia izay zany no tiany ry zareo tao anatiko. Fa rehefa tonga mpanompo n'Andriamanitra kosa dia rahonany foana vonoina ianao ary tao anatin'izay zany zany hoe le vonanompokomboka hoe ohatrany hoe hiala amin'zareo dia andeha amin'ny tompo amin'izay dia mandraona izy io mandraoana izy hoe aza hoe zany fotoanany andronao mandraoana izy ao anatin'ny andavanandro eny ohatra hoe miasa ohatra hoe sao dia hoe rehefa matory foana rehefa eo an-trano zany dia tonga ao an-trano dia mandraona izy hoe vonoina ianao androany dia tamin'izany any nalaza manao hoe raha mety ho fonanareo no masandro zay miposaka io ka hitsanareo ny volana sy ny kintana dia resinareo hoe manomboka androany dia izay zavatra izay zany natonga ny ry zareo tsy mety tatotro mientely izy ny nandrahoana anahy napetraka ao zay condition zay napetraka izay condition zay dia rehefa tonga ny faraparany dia osy izy hoe manino ianao indray raha miaraka aminay dia izao ny navaliko taminy teo aminareo a tsy hainareo ny karakara ka noho ny lasany mahery a vo hoe voadona raha noatra tsy araka aminareo tena tsara zany fitsaolombelona zany dia zay zany ny zavatra taiza oiza zany leo tiany mpiano afatarana sao dia mbola ao mody manao akanjony jesosy fotsy taiza oizy ireo miala oviana tamin'izay fotoan'izay hoe nilatsaka ave nikintana sy ny volana sa inona ny taiza oiza tamin'izay zay fialanao zay zany natonga azy hoe niala koa tsy tamana ntsony manomboka teo amin'izah vao niditra sampana zany sampana vavolombelona dia efa tsy nisy tsony tao anatiko zany hoe vao vita batisa zany ianao dia tonga dia tsisy tsony tsisy tsony tao anatiko tsisy mitresaka tsisy mitresaka tsisy mamangy amin'ny alina ndrepandre ihany izy namangy maso be menamena anankiray teo amin'ny varavaranay gezabe maso gezabe dia nitondra maramila be da be izy fa ny ao anatiko zany vao vita batisa kely anao izy nisy an'izay vao vita batisa kelikely any nisy an'izay dia fa nytao anatiko namalaza manao hoe za tsy hanompo anareo tsony tao aminareo a tsy hainareo ny efa nanomboka nanonona ninaran'i jesosy ve no ataorinan'izay le hoe vita batisa dia nisy ondry zalahy efa vita batisa tamin'izany io moa tsika tena marina eo amin'le batisa alohan'le batisa misy an'le hainao tsara le zavatra ataontsika ireny lahatra ny olona dehibe no ohatrany hoe mibebaka hoe za efa nanao an'izao ray aman-dreny pastera dia za efa nanao samy mibebaka amin'ny fahotany eo amin'Andriamanitra dia ve manantona dia misy an'le zavatra ataontsika ireny hoe roahana amin'ny anaran'i jesosy tompo sy ny amin'ny rahan'i jesosy reny le hoe potehako ravako rava miala tsahana dia mibareraka be reny tadidiny efa nita le mpitany bareraka be ao mason'olona eo izy le olona petrahany zany a tsy tompony heriny tsony fa miseho mitady lanyle resa e may azonao tapatsinay mihitsy le stazera kely reny lefa mifanena ami'renyle hoe mikofesy may dia ampianariny kaky hoe eno tsara nyvaliteny enoatra no fantany taizonareo no nanao anafana tany amin'izy dia mibaradraka eo ry zareo tary aminany nataony eo roahana inareo miala dia afaka tamin'izay keo ngamba évangéliste tamin'ny fotoana 2001 zay 2003 teo tsapanao fametran-tanana teo amin'ny fametran-tananao teo fanaovana batisa teny moron-drano moron-drano no tsy natsaro zay tenako tsony fa nisy zavatra ohatsy ny ongotra farany zay aina tao dia izay fotsiny koa ny tsaroko dia niendriko farany hoe fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanana iraikitra ao aminao manomboka androany eo amin'le milahatra hiditra batisa io lahatra hiditra ao anaty rano rehefa afaka be ataontsika hoe afaka be natony tamin'izany aza mamanay sy ny anabavinay nitomany hoe maninona ny zanako no ampahoriana ohatr' fa ry ganify no miala amin'io fa ry ganify no miala tany tsara zany manao antso a ianao aloha manao antso voalohany amin'ireo olona zay mety mbola mandeha amin'izay lalan'izay noho ny famaizana matetika mantsy ny olona tonga any amin'ireny le manana problème be dia tsy manana heritreritra hoe misy hoe manana fanafahana ho azy koa jesosy tsy manana an'izay izy fa ny olona manoro hevitra ohatra hoe mandehana mikarakara tena azonao zany foana fijogo'ny olona vavolombelona ty hoe ahoana natonga anao nakany dia hoe mikarakara tena dia misy mame adresy misy manao fandresen-dahatra mihitsy dia
de zavatra tataka an'izay zany a no mety hoe manana antso ve ianao rahalahy efa evangeliste ianao zany a dia atsoy ny olona zay miaino antsika ka sendra hoe tapidalaka le amin'ny fiainana na hoe mitoky amin'ireny zavatra ireny na hoe atio izy a mba ho tonga amin'ny Kristy Jesosy a ilay famonjena tokana nomen'Andriamanitra ny zanak'olombelona sy ny hafa firenena rehetra rahalahy evangeliste. Ny zavatra anotsoko anareo zany amin'izao andro anio izao na aiza misy ianao amin'izao ora sy fotoana izao na any Amazangahy ianao na Tamatavy na any Maivatanana ianao na any Antsirabe na any Mianjovazo na aiza toeranao na any Andafondrika dia hoe amantsy ianao hoe tsisy afatra ao amin'ny Jesosy ihany raha te ho afaka ao amin'ny fitakin'ny Satana dia ao amin'ny Jesosy ihany no manafaka azy. Raha te ho afaka ianao amin'izay rehetra fahafetseny sy izay zavatra loza entiny devoly dia hoe amantsy ianao mety mipetraka ao an-trano ianao, mety marary any amin'ny hôpitaly, mety ao anaty tomobila mihitsy ianao, mety ao an-tsena dia hoe amantsy ianao raisy Jesosy ho tompy sy mpamondro ny fiainanao. Fa raha raisinao izy androany iova ny fiainanao, miova ary tena iova mahagaga eo amin'Andriamanitra ianao. Atsokony any ampitan-dranomasy na aiza le amin'izao fitoriteny izao miparitaka eraky ny vazatany rehetra dia hoe amantra ianao andao hipepaka ao amin'Andriamanitra. Zay misy atao batisa ny vondrena fa raha mino anao androany ho hitanao fa tahaka anay ianao izay teo amin'ny manompo ny Satana nefa ankehitriny manompo ny Jehovah Tompo amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana ary tena manaiky ny devoly hoe resy zay. Amen. Evangeliste Jesosy meko minitra vitsivitsy ianao vavao ianao ho an'ny olona izay voafatotra, vavao ho an'ireo mpitsikidy izay mamatotra olona, vavao ifonao amin'i Jesosy izy dia angatao mba hiala ho any amin'ny maizina. Ny tanan'i Jesosy mba hanala azy any amin'ny maizina ho tonga mazava amin'izao lalam-pamonjena hitan'ny evangelista izao ka anomponao an'i Jesosy amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra amin'ny herinao rehetra hivavaka aritsika. Ao evangelista. Jehovah Andriamanitra rainay masina tsara indrindra. Andriamanitra mahery sady lehibe no mahagaga ianao. Ianao no Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra ny apôstôly sy ny mpaminany ianao. Miantso anao zay amin'izao ora izao Jehovah ao, mandrenesa ny amin'ny feo ianao ary mandrenesa avy any an-danitra amin'ny antso antonay Jehovah ao miparitaka ho any amin'ny tsirairay avy any. Jehovah Andriamanitra mangataka amin'ny tananao mahery zay tsy fohy fa mahavondry androany hitsotra eo amin'ny olona tsirairay avy na eo amin'ny olona zay tompo manana ny Satana na manana sikidy na manao tompo Andriamanitra mpantano maty irao fanahanao mahery sy mifanahanao mahagaga ho ao anatiny hitondra fiadanana sy fahazavana ao anaty tompo irao tompo Andriamanitra ho any amin'izay manana famatorana velona sy andaramanitra dia rako ny fanahany devoly sy ny fanahy Satana mamatipatitra any amin'ny saina sy any amin'ny fo sy any amin'ny fanahy fa torako amin'ny rano Jesosy torako amin'ny avy amin'ny fanamaanatanatiny tiralaty mikotana amin'ny tsirairay avy tompo ravarava tsy ambinina ary tsy anakely fa ianao rery ihany no herinay sy tompay fa mangataka amin'ny fahefana sinosytsanao fa ianao zay Andriamanitra tokana hoe tenana asitrana irosa miteny zany tompo asitranao amin'ny fisikiny asitranao tompo Andriamanitra mpanao ratsy rehetra dia mangataka amin'ny herinao fa ianao ny Jehovah Andriamanitra ianao no Andriamanitra tompony tompo sy mpandraka ny mpandraky izany toanao ary izany takanao ka irao tompony herindrahanao sy ny avim-pananao Jehovah ao handoro ny tsirairay avy zay rehetra manana hery maizina drotana any anatin'ny sainy sy ny fony sy ny fehitreretany hatrany amin'ny masony hatrany amin'ny fony tompo hatrany amin'ny tena
ana tsy ambinina tsy anakely somifaly abiazanao Jehova tompony maro sanjaka misitra Jesosy arako ny teninao sambatra zay endrehanao ny teninao no ny fahamarinana fanavoninahitra teny fananandriamanitra mipetsaka ao amin'ny tsiraiandroany Jehova hoe ireo ipetsaka ao anatin'ny sainy ireo ipetsaka ao anatin'ny fony ireo ipetsaka ao anatin'ny teny mba ho tanteraka tompo Jesosy sy ny sanjaka Jesosy fibaasokony kanana tsy fifamahafontsy ary fianaronjoana takambaga mafaka anasitrana afaka sitrana miala ny fahamaisinana rehetra tomponytompoaka ny mpandraky ianao ireo fanamaherinao tompo teny fahazavan-tsaina sy ny fanoloratsaina sy ny hevitra rehetra tompo ho tonga fiadanana sy fahasoavana eo any sotranao Jesosy amen aloha nidirantsika amin'ilay lohevitra zay efa ny tamin'izy mirahalahy teto dia mikasika ny saindalin'ny satana sy ny fitaky satana dia enohira kely anakiratsika ega mitondra ny lohateny hoe fatratra ny fandresena ary dia aona makasofila kelytsika dia miditra ny amin'izay fanazavana izay
fita amin'izao teboka efatra ianao manaraka an'izao radio zao a efa mety atao vovonana ny orantsika ny feokira famantarana teo zany dia famantarana tamin'ny andro tamin'ny 7:30 tany hoany a rehefa hiditra itoriteny a ny mpitondra fiadiana Rala Benjamin tamin'izany ary dia alefan'ny teknisiany eto le izy fa fatany famadona foko ngamba tamin'izany tokoa dia tena nanatrika ny tompo hatramin'izao ka araka ny fanentanana izay nataon'ny mpitandrina sy evangelistra teto dia loha hevitra lehibe anankiray no hoentiny eto androany a hoe zahana dia miverina avy any izy dia hoe sofera marary le any zanaky le anabaviko za tamin'izany mbola tsy pino azonao andao rô mba hajery andao aroa dia nijery dia miantso fanahy zareo miantso ny Andriamanina izy misy teny amin'ny teny tsy fantatra demoniaka azonao za tamin'izany za tsy mihinako soa zanak'olona tsy mihinako soa dia tsy nihinana mihitsy izy zany tena narako a tsy pri satria jereko le ray aman-dreniko tsy mihinana dia voatady za hoe pon lakile zany tsy fihinanako soa dia akaiky dia miparareo ka le izy fa le vahana le volony mirandrana tsara tena iny vahana rehefa iantso an'le raharaha azonao dia tonga le raharaha tonga le fanahy feondehilahy be ny tao varahotsana mihitsy ny lavosivavy le olona marary dia miteny le izy zao marary an'io izy tia mifanafodiny azonao dia vita iny dia nijanona afaka ohatrany hoe vita zany le asa dia nijanona le hetsika iny dia ozy le olona mifigo za dia ozy izy le rangana niaraka tamiko hitanao le izy hitako ahoana ny impression eo tsy raharahako a tsisy valeur amiko zany fa ahoana ozy izy tsisy valeur za tsy mihinana zany zavatra any mifanafodiny lazainy le trombo ny vakinina azonao ny vakinina ny vakinina dia lisy taditiko nanakazay za ho a mahay an'izany rehefa marary ny tazo dia ny vakinina dia piqûre tonga dia mijalona io inona ny lavana an'ireny hafa cinéma be reny ianao zany tsy mihinana reny tsy raharahako a misy oala izy hitako fa tsy raharahako satria za koa mahay ny vakinina azonao fa le manifestation l'izy najamba n'le zay le rangah io olona manam-pahalalana tsara raha miafina ny filazantsara reo sy ny Paoly a dia miafina n'izay ho very zay ahajabainy Andriamanitra zao tontolo zao zany hoe Andriamanitra zao tontolo zao dia devolo satana izay hoentitsika eto ny paikadiny eo amin'ny tontolo ny fivavahana baiboly mibazy azonao misy zavatra entin'ny satana nampafantarin'Andriamanitra atsika ka raha tsy mahay tsara ny pastera na ny presbitera tonga dia lavo le ohatra zao miteny Jesosy hoe zao ny fomba ny satana dia raha vao tsy mahay ny mamaky an'izay dia lasa ohatry hoe fomba n'Andriamanitra ohatra ny satana ny fananotatra amin'ny voalohany ina atao hoe ota ny fandikana lalàna vakika iny amin'ny Jaona voalohany ina atao ohatra satana nanota voalohany Jaona voalohany toko fahatelo ny fahavalo ngamba dia vakina evangelista Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devolo manotatra amin'ny voalohany oka dia jereo le hoe inona moa no atao ota ny andininy faefatra izay manota tsy manota no mandika lalàna zay manota no fandika an-dalàna ny ota dia nafantarana azy hoe iny atao ota dia ny ota égale fandikan-dalàna dia misy zany pastera resy lahatra fa tsy ota ny fandikan-dalàna fa ambany fahasoavana ny fandikan-dalàna azonao satria rehefa ampianariny any totalikeviny lay entin'le mpanjara-pivavahana na pastera na evangelista na mompera na papa na presbitera dia fandikan-dalàna mibazy ka le fandikan-dalàna efa ny ery ambany ery ny atao hoe devolo ny nanao azy voalohany lalàna tany an-danitra ny dikany hoe tsy misy Andriamanitra hafa afa-tsy nizay ihany dia izy mba miteny hoe za koa mba Andriamanitra azonareo eo zany ny tena ilaina fantatra tsara ary ny ositra apôstôlika dia nampafantarina an'izany hoe ity ny tena fitaka goavana etin'ilay ratsy goavana hazahoiny olona be.
azonao masava asy ny ndray sabata sy tadidiko miresaka izay mba ny pastera parany tsy tadidiko sy miresaka de ny alaheloko zany ny enony zalary io de za zany malahelo am' jesosy malahelo ah hoe jesosy tena vitsy loatra le olona ka le manaraka anao azonao tena vitsy loatra ka aiza mba système afana mahazo vokatra efa natao aby ny zavatra rehetra de isakariva zany na isan'ny petrapetraka hoe mandeha ambote azy reny de lasa fona saika ahoana jesosy ahoana ny afana mampitombo ny vokatra fa la ny aiky zay za zany miteny zany raha zao fandeha de sao de vitsy kely tomboka de apany de tententeniteny eny de azoazoko an-tsaina zany le sentiment ako zany hoe sao de manameloka ny tompo ary za zany azonao de za ndray ndefa za ihany mamaly zay eran'ny collégium fotsiny de lazainao hoe any tsy vitanao koa raha za zany miteny zany mitenako tsy vitanao koa ry collégium io ko hoe kely akely azonao de mivona tamin'ny tompo de nomeny ihany valiny azonao meny ihany valiny hoe zao a no mahatonga ny olona anaraka ny satana azonao tonga de natsoko mivadiko seria avy eno ty tady tio sao fa sao de adiniko a ta avy reny kely ta vita voaray azonao de nitikodiny atao zay de izy mantsa sery taiza nafantarinao zany ary ary zatao mpandrina ka manasany olona zany sady mihinan-kanina izy a manasany olona zany hoe enio iane ty fa mety atonga anao miala avy any amin'ny maizina ho amin'ny mazava mety atonga ny tanan'andriamanitra hitsotranao anasitrana anao ary indrindrindra anokatra ny sainao izy afantaranao ny sitrapon'andriamanitra sisa zava-dehibe ty hitenen'ny apôstôly ty ilay lalana ialana ny amin'le hoe maro no very fa atonga anao ho any amin'ilay andihany anankiray hoe vitsy no very io vitsy io tsy hoe de 10 ary le maro io de tsy hoe zao tsy hoe de olona zao toto zao fa maro izy aloha no mivery no nivonjena maro izy kanefa raha mbola misy ny atao hoe anio mba hialana amin'lisan'ny maro very de aloha mankany amin'le vonjena ty lalany ty resako ty zany tsotra kely faran'zay tsotra ary mety ho vitatsika telo amin'ny rahalahy mianaka ao anatin'ny 10 minitra azonao de vita io fa asaiko miomana tsara aloha zany zao le makamaka aina reny zao ny France reny makamalokaloka matsy reny zao zao fotoana zao minona composé azonao mifokarongony am'ireny mbola lasa mivadika ary ambadika le kitay be le stock be ary mamely kely azonao migoba kely ozy zay taloha goba kely de ny mpifankaty miafina ary ambadiky ny angara ary ao anatin'lay lamba be ao fa ho an'izay mipetrapetraka ka misy telefônina misy radio aminao apetao amin'ny sofinao a ity écouteurina aty de atovy 107.4 le radio anao fa raiso de raiso tsara de mino ny tenin'ny apôstôly fa tafafindra miala avy any am'le maro be overy anao ka ho tonga n'am'le vitsy zay mino ny jesosy tompo le milaza hoe zany lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amiray raha tsy amin'ny alalako inona ny fitaka apetraky satana na zavaina menana avy ao anatin'ny baiboly valon'izay afaka am'ty ira kely foifo kely ty tsy manenina
sy mahazo dia matetika aza dia le zavatra ataon'ny satana no avadiky ny sasany noho ny tsy fahalalany sokatra masina lasa ataon'i jesosy azonao dia lazay fa jesosy no manao azy nefa mazava-be fa satana no manao azy fa kitsika ary ny ten'andriamanitra izay manazava voalohany ny amin'ny mety fiendriky ny satana Koritianina faharoa zany Koritianina faharoa Koritianina voalohany toko faraiky amby folo eo ambanomasoko telo izy dia ny andininy fa toko fa raiky amby folo dia mamakitsika ny Koritianina faharoa zafaty fa sy voalohany Koritianina faharoa toko fa raiky amby folo dia jereo tsara ny fanambaran'ny apôstôly feny fanamasina hitanao le izy manomboka ny andiny fa telo amby folo eo Koritianina toko faharoa toko fa raiky amby folo dia ny andininy fa raiky amby folo nahoana satria tsy tiako va ianareo telo amby folo fa apôstôly santika izy ireny mpiasa mamitaka ka dia manova ny enjony ho tahaka ny zany ny apôstôly feny fanamasina dia mampitanjana ny fiangonana tany amin'ny fotoanany tany amin'ny siècle voalohany ary zay mbola mipaka makaty ozy ny fampitanjenana hoe apôstôly santy zany hoe misy mitory ny anaran'i jesosy manao fahagagana manana toe-panaraka an'andriamanitra fa rehefa ny fantarin'ny petera ny fanahy ao anatiny dia fanasandoka fanahy ny demoni dia nambarany ampapy masitao am-piangonana hoe tandremo izy fa apôstôly santy reny zay inona no ataony jereo tsara ny andiny fatelo amby folo manao apôstôly santy izy zeny mpiasa mamitaka mampiova ny endro notaka ny apôstôly kristy mpiasa mamitaka zany hoe plein temps izy manompo any tompo mandritry ny andro iainana tsy olona mandalo na olona miteniteny foana io lazainy io fa ambarany tsara mihitsy hoe apôstôly itsy aza le izy fa saingy sandoka vakiondrimatake pitanjona andiny fatelo amby folo amin'ny anarany jesosy tompo fa apôstôly Koritianina voalohany toko faharoa firana za tsy miteny hoe mandoalika mivavaka iny tsisy problème iny fa ny natongavanao ny fandoliana mivavaka ny amin'ny fiatongavanao iseho anatren'andriamanitra dia misy fampianarana nisy toriteny tao evanjelistra
na tonga le olona resy lahatra fa le olona resy lahatra tsy mahalala hoe condition manahoana fotom-pampianarana manahoana no avy amin'Andriamanitra na avy amin'ny satana satria satana ko manova ny endriny tahaka ny anjeliny mazava fa kio nge mpitandrina vetivety nitoen'le izy teo e aminaran'i Jesosy le 3 teo no teny fa 3 fa apôstôly santika izy reny mpiasa mamitaka ka dia mampiova ny endriny ho tahaka ny apôstôlin'ny Kristy 14 ary tsy mahagaga izany fa satana aza mampiova ny endriny ho tahaka ny anjeliny mazava koa dia tsy dia masy zavatra lehibe tsy akory raha mpanompony koa no mampiova ny endriny ho tahaka ny mpanompony fahamarinana nefa ny farany ho araky ny asany any tsara le mpiasa le apôstôly santoka na hoe pasteur santoka mpiasa plein temps de satana de le mpanompony satana le mpinotsotra atao mpanompo le mpinotsotra koa manova ny endriny tahaka ny mpanompony fahamarinana misy baiboly eny an-tanana misy aleloia amin'ny firesana misy engane ombana Jesosy raha misy maty de misy malahelo de mivavaka hoe taio izy Jesosy raiso ny fanahana kanefa tsara na fahafantaram-pino ty fa misy devoly manova ny endriny misy devoly manova maniraka apôstôly santoka mampitory-teny baiboly ny eny an-tanany fa tsy korana ary tsy ny sora be fa baiboly ahoana ny ahafantarana azy indreo mandeha ny apôstôly teny raha misy olona tsy mitondra n'izao fampianarana zao de aza mampandroso azy ao amin'le fampianarana zany misy ny atao hoe sandoka misy ny atao hoe marina misy ny atao hoe diso ny diso mora renina ohatra diso le toko sy andininy no vakiny azonao de ohatrany hoe ho any be oririka ianao fa diso lalana fa tsy voasazy ny polisy fa diso lalana fotsiny ao voately lasa tokony hidina tao tao sorano de lasa tsy azo taminandro de tafavoaka any amin'ny rasalama de verina miakatra andravoangy ambony de mihodina ny tany mena de zay anao vao mipotsana eny any efa adiny telo anao zay vao tavaverina eo tsy matiantoka fotsiny eo fa diso lalana fa misy kosa zany voafitaka hoe aiza ny lalan'ny paradisa de misy manondro hoe aty kanjo elina any de tonga de do latsaka any ianao tsy afaka miverina tsony satria voapetaka ny vy mamay ozy ny ten'Andriamanitra fieritseretany jerentsika ty apôstôly sandoka sy le hoe mpaminany sandoka sy le hoe devoly manova ny endriny tahaka ny anjely mazava ahoana moa fomba fiatrehan'ny devoly an'izay zavatray vakinao nge rahalahy ny apocalypse 2 apocalypse toko 2 fa rosy efatra apocalypse toko 2 ny andinin'ny 2 efa hitanao zany de vakinao rahalahy mpitandrina taoviny apocalypse toko 2 aoary andininy 2 faharoa sy fahaefatra faharoa sy ny fahaefatra amin'ny anarany Jesosy tompo fantako ny asanao sy ny fikelezanao ainy sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay manao ratsy ary ianao efa mizatoetsa izay milaza ny tena no apôstôly kandro tsisy ary hitanao fampandangisy ary manana faharetana ianao ka niaritra nohony amin'ny anarako sady tsy reraka kanefa manana teny aminao ao satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao etrany jereny paster tsaka fa lay olona lay mpino voalaza teo toko fafika izy teo toko faharoa apocalypse toko 2 ny andiny fafily izy teo fantatro izy ny asanao sy ny fikelezanao eny sy ny faharetanao sy ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy ary ianao efa nyzatoetra izay nilaza ny tenanao apôstôly sandoka kanjotra izy ary hitanao fa mpandainga ahoana ny nahafantaran'le mpino tao a Efesosy fa apôstôly sandoka io tonga io ary mpandainga io azonao zany hoe eo amin'ny fanazavany an'le fampianarana no enon'le mpino hoe laingy zany za sao mitory eto amin'ny radio FM foa mametraka sabata ao anaty baiboly de milaza fa sabata ankehitriny de ny andro fahafito amin'ny herinandro ary milaza amin'ny baiboly
fampianariko azy hoe amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao dia misy sabata andegna ohatra hoe vakitsika ny Isaia 66 lefa makina hoe mpitandrina rehefa mampaherin'olo no 66 23 masirika sy diso Isaia 66 22 23 amin'ny anarany Jesosy tompo fa tahaka lanitra vaovao sy tany vaovao izay ataoko no aharitra eo anatrehako o Jehova dia toy izany ny aretan'ny taranakareo sy ny anaranareo ary isaky ny voalombolana sy isaky ny sabata dia ho avy ny nofo rehetra iakohaka eo anatrehako o Jehova ary voky izy reny ka ijery eto zany a dia milaza fa misy inany an-danitra zany fiainana mandrakizay lanitra vaovao sy tany vaovao ary isaky ny sabata sy isaky ny sabata sy isaky ny voalombolana dia mampianatra an'io azy zany dia misy milaza hoe lainitra zany fa raha tena marina dia tokony isaky ny alahady ny any an-danitra hoy zareo mihainao anahy satria alahady ny aty dia milaza indray aho hoe sabata ihany angeny aty e fa aliko n'le zavatra atao any dia mpandainga ianao Benjamina azonao dia le pino tao a Efesosy kosa dia voalazany soratra masina mihitsy hoe fantatra izy ny asanao sy ny fikelezanao ena sy ny faharetanao ary tsy fahazakanao izay mpanao ratsy ary ianao efa nyzatoetra n'izay milaza ny tenanao apôstôly ka tsy izy fa hitanao fa mpandainga zany hoe le fampianaran'ny apôstôly ny tazomin'ny olona atao Efesosy dia misy nafantarany ny fampianaran'ny apôstôly sandoka fa mpandainga zany hoe ratsy naharala ny fampianaran'ny apôstôly izy dia tsy afaka niaro ny tenany izy tamin'ny apôstôly sandoka azonareo iza zany ao ambadiky le hoe mpandainga ianao ry apôstôly iza mambadiky io fampianarana io vakitsika amin'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy toko faharoa andininy fa efatra amby roapolo ao ary apokalypsy ihany dia toko faharoa ka ny andininy fa efatra amby roapolo 24 fa aminareo izay sisa ho antiro dia izay tsy manana izany fampianarana zany sady tsy mba mahalala ny ataon'ireo hoe saindaliny satana dia izao no lazaiko tsy ho vesarako entana afy ianareo kanefa izay anananareo dia tany mafy mandra-piavoko teo zany aro napetraky ny apôstôly tsara mihitsy hoe le fampianarana meko anareo tany mafy fa tandremozy izy fa ianareo tsy nanana an'izany fampianarana zany lay fampianarana lainga atao Efesosy alohan'ny ahatongavan'le fampianarana lainga any Efesosy zany zay tsy maintsy andalo any Tiatira ny apôstôly sandoka dia fa napetrany tsara hoe tsy manana an'izany fampianarana diso zany nareo fa efa nilaza taminay ry zareo tao Efesosy fa mpandainga le apôstôly nandalo tao azonao dia ho sisy hoe fa aminareo izay sisa Tiatira dia izay tsy manana izany fampianarana zany sady tsy mba mahalala izay ataon'ireo hoe saindaliny satana azonao dia izao no lazaiko tsy ho vesarako entana hafa ianareo kanefa izay anananareo dia tany mafy mandra-piavoko nanana ny fampianaran'ny apôstôly tena marina izy ary nasainy tandrina ny olona ny amin'ny saindaliny satana izay navoan'le apôstôly sandoka ny toro tao Efesosy ka hitratra tao fa mpandainga azonao ahoana natonga nyo apôstôly sandoka nanaiky fampianaran-diso io tsy niomana izy mihinakosoa izy azonao dia mora miditra ny fampianaran-diso ary inona aza le saindaliny satana ho avoaka ny apôstôly Benjamina rehefa avy eo le saindaliny satana atonga azy ho voapetaky ny vy mamay iala zany le vy mamay saindalina zany raha voaraisinao dia voafitaka anao dia mipetaka vy mamay ka le fampianarana io zany nojerentsika rehefa avy eo le icontrena azafady le naodiny satana avy ato anaty baiboly any aolany dia tonga fahaverezina ho any maro izay ainiko no manafina azy mbola misy fiangonana ve tsy nandray an'ny fampianaran'ny apôstôly sandoka tany Efesosy valiny ieny azonao ary efa misy ve tratrany valiny ieny ihany ko vakitsika nge ny fombafomba fiasan'ny apôstôly devoly Koritianina faharoa toko faharoa Koritianina faharoa toko faharoa Koritianina faharoa toko faharoa efa hitany mpitandrina na evangelistra Koritianina faharoa
toko faharoa andininy faharoa fatatsika fa fetsy izy fandrao resin'ny fitako satana isika fa fatatsika ny fahafetseny vereny vakina kely hoe mpitarina ny toko sy andininy fa ny olona resy mihaino atsika mazy zao ny directeur any amin'ny birao hoe efa commande pizza azonao efa naona izy fa tsindrio tsara le toko sy andininy hoe koritianina faharoa toko faharoa andininy faraky amby folo manao hoe fandrao resin'ny fitaky satana isika fa fatatsika ny fahafetseny zay zany manana fampianarana izy manana saindalina zany hoe intelligence maximum amin'ny fahaviliana ary fetsy izy mbola manova ny endriny takany anjeliny mazava izy azonao ary efa nahazo olona atao efesosy izy ary betsaka ny daraboka ny tany roma azonao ary ankehitriny mbola mandeha io avereny kely indre mandeha le zavatra entin'ny satana miseho amin'ny olona manova endriny takany anjeliny mazava ny saindaliny satana ny fahafetseny eo vakio le fahafetseny koritiana faharoa toko faharoa andiny koritianina faharoa toko faharoa andiny faraky amby folo manao hoe fandrao resin'ny fitaky satana isika fa fatatsika ny fahafetseny zay mahazo olona io va mahazo olona fatatry satana nefa ho any amin'ny farimy rehetrafy ny olona mihinako soa fatany io toko sy andininy amin'ny toko fa toko faharoa isaia 66 fatany sabata fatany faraminako soa de very fa olona n'le zavatra amin'ny afetseny de asainy mihinana ihany ianao azonao de ahoana ary na tonga an'izay zany vahaolana azonao makaiza azy ty makaizy ry ny vahaolana de ao anaty baiboly any ary safidin'andriamanitra ny olona zay amenan'io vahaolana io fa ketsika ny ten'andriamanitra ao amin'ny koritianina faharoa koritiana voalohany toko faharoa andininy fa enina amby folo raha sy diso ny fitadidiako io ary koritianina voalohany toko faharoa andininy fadimy amby folo ny vakinao fadimy amby folo amin'ny anarany tsy manina vakinao hatrany amin'ny 14 de am'izay koritianina voalohany 14 koritianina voalohany toko faharoa andininy faefatra amby folo amin'ny anaran'ny jesosy manao hoe fa ny olona zay araka ny nofo ihany dia tsy mba mandray zay any fanan'andriamanitra fa fahadalana aminy zany sady tsy azony satria araka ny fanahy namatarana izany fa ny olona araka ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy fantariny olona fa izy no nahafantatra ny sain'ny tompo mba ampianatra azy fa izahay manana ny sain'ny kristy re zany misy fiangonana anankiray misy mpanompon'andriamanitra maromaro misy rafitra ao de nylazainy hoe reo olona reo amindiny faharoa amby folo de lazain'ny apôstoly misy isika tsy nandray ny fanahiny zao tontolo zao de voalaza mihitsy hoe fafanahy zay avy amin'andriamanitra mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika lay fanahiny zao tontolo zao zany le tari am'mpanjaka ny zao tontolo zao le devoly le fetsy le namadika nytao efesosy ary lefa niomana ho any tiatira fa voabaraziny ny apôstoly inona nytao anatiny fanahiny zao tontolo zao ny fiteny azy amin'ny tolona tsotra fa fanahiny demony amin'ny fiteny amin'ny rafitra matanjatanjaka lasa ty zao tontolo zao le olona ty zao tontolo zao zany zalahy mpitandriny sevanjisy tsy tian'andriamanitra tsy mahay an'ty baiboly ty no ajambaina tsy ahafantarany fahamarinana ndrao miova izy ka mibebaka de io fanahiny zao tontolo zao le voalazan'ny apôstoly tsika tsy nandray ny fanahiny zao tontolo zao de mandeha zay no mivavaka tsika teo ambomamory de nisy lehilahy lehibe teo amin'ny importony teo eo efa ho retirety ny asain'olona izy io ka niditra tamin'ny sivy ny rava tamin'ny dimy sasany nasain'olona taontsika zany de nieritreritany le hoe isy le pôzy kely de eo no mitsorika tamin'ny dimy sasany voarava azonao ary izy io fafitazako very ampilipitry ary ohatra ny mafana angamba na tsy haiko nanona fa tsy samy voaka fa malala fomba azonao amin'ny dimy sasany zany voaka de tamin'izay nataoko le fandraisantana nisy raisokotara de nijanona teo amiko izy misaotranao tompoko mpanompon'andriamanitra anao fa tsy napoziko mihitsy hoe hahazaka n'lay miditra tamin'ny sifoka hatramin'ny dimy sasany fa za saika le hoe miditra amin'ny sifo brava miraika amby folo sasany de ody
fa le izy tsy nijanona raha sy tamin'ny dimy sasany fa nahagaga pastera ozy atsony pastera zany fa ahoana no natonga nyjanona tato izy nefa ntsopino izy nefa tsy natao batisa izy nefa tsy nalala ny soratra masina fa izy ary mbola klasin'le olona nandray an'izao fanahyn'izao tontolo zao fa rehefa tafaraka amin'ny olona zay nandray fanan'andriamanitra de nietry le fanahin'izao tontolo zao le tsy tia fivavahana lasa nietry vakiko indray mandeha ny 20 fa isika tsy nandray fanahyn'izao tontolo zao fa mifanahanyzay avy amin'andriamanitra mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika mba hafahan'andriamanitra iaro an'le olona tsy voafitaka tsy andray ny zavatra omeny satana de navadika andriamanitra nateraky indray le pino le olona le lehilahy le vehivavy nray aman-dreny manam-pahefana mpanambola malahelo lasa olona mifanahy mba hamantarana tsara re evanjelista hoe avy amin'andriamanitra ty zavatra ty na tsy avy amin'andriamanitra marina fa ara-naturel amin'ny olona mafantapantatra hoe misy devoly zany ohatra rehefa matory ny olona amin'ny alina de misy an'le manindry azonao tsindriny le maity be eo le olona tsy mahovoka le fanahin'le olona tsy matory le fanahy no mikapite an'iny maina misy devoly miditra fantatry ny olona fa devoly iny fantatry ny olona fa satana iny na tsy mpivavaka ato amin'ny FM foire izy fa tsy hoe ny fahafantarany any satana de midika koa fa mahafantatra an'andriamanitra izy azonao fa raha tsy mandeha le fahamarinana raha tsy mandeha le fiovana tsy mahafantatra an'andriamanitra izy azonao zao ny fiainana mandrakzay de ny mahafantatra an'andriamanitra ray andriamanitra de fanahy ary zay mivavaka aminy de tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana fa tsy hoe nitsindriny devoly malialina ianao ka de teo ianao nytena hoe jesosy eo de afaka le devoly de mahafantatra an'andriamanitra ve ianao fa kio indray mandeha nge rahalahy le hoe mahafantatra an'andriamanitra satria ao anatin'izay zany no ampidiry atsika n'lay fomba fanaony satana indiny fanomba folo vakiko fa isika tsy nandray ny fanahy zao tontolo zao fa ny fanahy zay avy amin'andriamanitra mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika ny point voalohany izay iarovanaandriamanitra atsika mba tsy voasariky satana dia ilay hoe ny fahafantaratsika ny zavatra omena fa avy amin'andriamanitra ame ohatra anankiray tsika hoe ny zavatra nomen'andriamanitra atsika de fantatsika hoe avy amin'andriamanitra aiza vakeo am'le hoe de nomena anareo koa ny sabata mba ho fantatrareo fa za Jehova manamasina anareo amin'ny Ezekila vakio tsara le izy de n'andriamanitra zay mba mpitandrina satria ato zany le hoe nandray ny fanahyn'andriamanitra mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika evanjelista Ezekila 20:11 ny tenin'andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy tompo de nomeko azy ny didiko ary nampahafantariko azy ny fitsipiko izay mahavelona ny olona manaraka izany ary nomeko azy koa ny sabatako ho famantarana ho amiko sy ho aminy mba ho fantany fa izao ny Jehova no nanamasina nasava zany ahoana ary ny hamantarana fa avy amin'ny Jehova le izy ianao le mandray azy zany no mibebaka de mandray an'io de misy an'le fahamarinana fa raha vao tsy ao io tsy mibebaka de averinao fa avy any amin'ny devoly ile sabata fa le lahady indray ny averinao fa avy amin'andriamanitra solo ny sabata satria eto milaza mihitsy hoe itsika ozy izy ny tenin'andriamanitra ny 2:12 tsy nandray ny fanahy zao tontolo zao fa mifanahan'zay avy amin'andriamanitra mba ho fantatsika zay zavatra nomen'andriamanitra atsika ohatra hoe zao ary za hanome anareo ny fanahy masina azonao ozy Jesosy hoe ozy Jaune za manao batisa anareo amin'ny rano fa le avy aoriko no manao batisa anareo fanahy masina sy ny afo de tonga Jesosy de ozy izy ny tompo raha tsy ateraky indray ianao de tsy mahazo mahita ny fanjakana ataoko ahoana indray niditra any amin'ny kibondreny kosa izy Nikodemosy zay mpampianatra soratra masina de tsy fantatry Nikodemosy izy de niteny Jesosy ateraka avy any ambony ianao de misy teny Jesosy hoe aza miala eto Jerosalema mandra-piava fa omena fanahy masina ianareo latsaka le fanahy masina de fantatry ny apôstôly hoe avy amin'Andriamanitra io fanahy masina omena io nge zao tsy fantatry ny olona hoe avy any amin'Andriamanitra io le miteny amin'ny teny tsy fantatry io le mamoaka devoly le mitandrina sabata sy manao volomolo tsy fantany hoe avy any amin'Andriamanitra
de mampafantatra atsika an'izay fa toy zany mivaky tena 13 koritiana voalohany toko faharoa ndimy fatelo amby folo zany ko ny lazainay fa hoe zany ko amin'ny anaran'i Jesosy koritiana voalohany toko faharoa ndimy fahatelo amby folo amin'ny anaran'i Jesosy izany koa ny lazainay tsy amin'ny teny ampianariny ny fahendren'olona fa amin'ny teny ampianariny fanahy raha milaza zava-panahy amin'ny olona araka ny fanahy izahay io faefatra amby folo io le arary zato ampandrina ilo ndresana teo io le arary zato ampandrina izany ampianatra ny olona ampandrina tsisy asinao fa mazava tsara ny tenyny tompo manao hoe izao koa ny lazaina tsy amin'ny teny ampianarin'ny fahendren'olona fa amin'ny teny ampianarin'ny fanahy raha milaza zava-panahy amin'izay olona araky ny fanahy izay fa ny olona zay araky ny nofy ihany de tsy mba haimay mandray izay avy amin'ny fanan'Andriamanitra fa fahadalana aminy zany sady tsy azony satria araky ny fanahy no amantarana izany fa ny olona araky ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa tsy fantatry kanefa izy tsy fantarin'olona fa izany mahafantatra ny sain'ny tompo mba hampianatra azy valiny izay manana sain'ny Kristy andao ary avoaka ny sain-dalin'ny satana andao avoaka ny sain-dalin'ny satana ny Kristy mahafantatra hoe tia satana zao ny tadiaviny miokofany eto amiko kozy izy de miokonao zao tontolo zao de fantatry Jesosy ny sain-daliny ao ambadika izay zavatra zay mianjera ianao any azonao fa araky ny voasoratra hoe izy aniraka ny anjely ny amonjy anao tena baiboly mihitsy navoaka ny devoly fa fantatry Jesosy fa tsy avy amin'Andriamanitra ray zay na de toko sy andiny ary ny teneniny azonao de andao ary avoaka atsika le izy misy jingelina kely rehefa aveo misy andao avoaka atsika le izy hoe lay fampianarana avy amin'ny fanahy de omen'Andriamanitra atsika ary na le sain-daliny satana aza omen'Andriamanitra atsika ary le sain Kristy aza omen'Andriamanitra atsika amin'ny marafitra apôstôlika azonao enio fa mbola tsy heninao misy ty lazaiko ty mbola tsisy naheny ty azonao teo ampandrinana zahoako an'ity tena mahalina be zany sady mampangetaita be mihitsy ny FM fois mbola tsisy nahenao an'ity azonao vadika any naheny azy andeha tomobile zay vady izy ifoka sire avianao olo vetivety za tsy lailay eo ambon'le eo ambon'le tapis maka manala azy kely fa reraka avianao vetivety aloha andehanao tadiso ao zay ndre le ariary zato ampandrina teny lazaiko tamin'ny nisy olona anankiray lazaiko taminy de izy lolo ahoana averinkilo e aleo tsika angataka iraraka mahafinaritra Apôstôly Benjamin mpanangana ny faravahina
mpanomponareo apôstôly benjamina no eto amin'ny fanazavana akapobeany oke tsara ny miky hotsika teo hoe manana ny sainy kristy ny fanomezan'ny tompony io fanahny sainy kristy io zany no mampandroso ny olona ray izay mandinika soratra masina na amin'ny fampianarana zany na amin'ny fiainana andavanandro ka tsy hita mihitsy zany le sain-daliny satana tsy voava raha tsy misy an'le sainy kristy reo nefany adversaire reo sain-daliny satana vakeo indray mandeha ny apocalypse 2:24 apocalypse toko faharoa ny efatra misy amin'le fiangonana amanarany jesosy tompo apocalypse toko faharoa dia ny andininy ny fahaefatra amby roapolo fa aminareo izay sisy antiro dia izay tsy manana izany fampianarana zany sady tsy mba mahalala ny natao hoe sain-daliny satana dia izao nolazaiko tsy vesarako entana afy ianareo kanefa izay anananareo dia tany mafy mandra-piaviko eto zany le hoe sain-daliny satana tafiditra ny fiangonana tamin'ny andro ny apôstôly io tamin'ny alala mpino tsy miorona tsara na amin'ny alala mpino zay tsy mahafantatra tsara ny soratra masina ary mahazo vahana be ankehitiny amin'ny andro farany aizany any akehin'ny olona n'zany lasa am'lahy miaraka zany ho mpiangonana raha tsy am'izao fotoana zao ahoana ny atonga azy anaika an'izay ny sain-daliny satana ary io sain-daliny satana sy ny fahafetsehan'ny satana koritianina faharoa famerenina kely ty koritianina faharoa toko faharoa ny andininy faraiky amby folo koritianina faharoa toko faharoa andininy faraiky amby folo amin'ny anarany jesosy tompo vaky ty zao ny tenin'andriamanitra koritianina faharoa toko faharoa andininy faraiky amby folo fandrao resy ny fitaky satana isika fa fatatsika ny fahavetseny ao anatin'ny fiangonana io resahana io ny fiangonana ny fitahany zany hoe mbola tsy anazy zany fa ho fitahany mba ho lasany de saipetsy ny oetiny ao aolany kely fahalalana misy mpanompony dia vadika ny hevitry ny soratra masina tsindry tsara inge pastera mpitandriny lay teny teo amin'ny anarany jesosy korintiana faharoa toko faharoa andininy faraiky amby folo fandrao resy ny fitaky satana isika fa fatatsika ny fahavetseny enjana be io fampianarana ny resako fa tsy misy koa endrika aretina firifiry ny pastera sy evangelista mpitandrina reny olona tonga ty amintsika misterany ao anatiny za marary nefa za zao ty makatsa efa tapitra nandianana tany amin'ny dokotera na atao scanner na atao analizy mivaliny tsisy ninona fa olona salamy anao famboary ny saina nefa le olona amin'io tena hoe de tena marary tsisy olotry zany rehefa teneniny dokotera izy le marary ino enao ne ka tsisy ninona fa amboary ny sainy de fatapatany mahamany izy hoe misy zavatra hafahafa ao misy amin'izy ireny mbola makany ampiskidy mitady zavatra fanafody sy ny sisa vomay ampidirany zala legiona tonga ty amintsika izy hoe nisan'izao zavatra nataonao nisan'izao sain-daliny satana na tonga na ohatran'izao vao fitaky ianao de tsy afaka iny raha tsy misy an'ilay koritianina voalohany toko faharoa andininy fahaenina amby folo ao amin'ilay fiangonana koritianina voalohany toko faharoa indininy fa enina amby folo rahalahy malala hatrany fahaefatra amby folo nga manontena tsara de am'izay koritianina voalohany toko faharoa andininy fahaefatra amby folo vakio ary ny olona izay araky ny nofo ihany dia tsy mba nandray izay amin'ny fanahy n'andriamanitra fa fahadalana ho aminy zany sady tsy azony satria araky ny fanahy no amatarana izany fa ny olona araky ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy fantariny olona fa izy no mahafantatra ny sain'ny tompo manana ny sainy kristy le sainy kristy io zany fanomeza pasoavana entina ametrahana an'le fahamarinana voalohany faharoa entina le fiangonana iarovana mpino amin'le fampianaran-diso entina koa amin'ny fahasahinana ampahafantarana zao tontolo hoe te fitaky satana tandremy sao tratrany ary zay tratrany de sao ny fialana aminy andeha tsika hijery anakiray
sain'ny kristy sy ny saindany satana zany amin'ny olona anankiroa samy mampianatra baiboly asinao satria mpampianatra baiboly fa tsisy de vololava raha misy taloko zany itsangany repily izy ny vavakeo izy ny vavakeo asinao ary samy manana programma ndreo mpanompon'andriamanitra manana ny saindaliny satana sy ny fahafetseny ary manana ny sain'ny kristy asinao masava de ajery efa nresantsika malina izy ty fa tsindriko kely eo amin'le hoe fa maninona ny kisoa hoanina maninona ny kisoa no azo hoanina efa navoaka ny lalàna tatsy lalàna tarifo mbola mihinana ihany ny olona azonao ao anatin'ity finanan'ny olona ity no ahitantsika ny afetseny satana azonao faketrika ary tena matra ao amin'ny Matio filazantsara Matio toko fa 8:20 tandrina Matio toko fa 8:20 nisy toe-javatra nampalahelo ny tranga teo ka navotany Jesosy fino lazaiko taminao teo toko fa Matio toko fa 8:20 ka ny andininy fa izy ty le misy n'le Matio toko fa 8 Matio toko fa 8 fa 8:20 fakio ary Matio toko fa 8:20 sy manaraka amin'ny anaran'i Jesosy ary no tonga teo apita teo amin'ny fakio le soramandry ny soramandry dia manao hoe namany Jesosy démonie maro tamin'izy roalahy teo amin'ny tany Gadarena amin'ny anaran'i Jesosy ary no tonga teny apitany teo amin'ny tany Gadarena izy dia nifanena tamin'ny démonie roalahy nivoaka avy teny amin'ny fasana sady masiaka loatra ka tsy nisy olona tsy nisy olona nahazo nandalo tamin'izany adala mamono reto andiny fasiri am'roapolo ary indro ny antso izy ka nanao hoe mo mifaninona akory izay sy ianao zanak'Andriamanitra tonga ety va ianao ampijaly anay alohan'ny fotoana oka mazava ny teny le rahalahy anankiroa mampalahelo izy le tsy mipetraka any amin'ny tranontsondry tsy mipetraka any amin'ny arabe fa de tena any amin'ny désert fasana any amin'ny fasana nandalo tany ny kisoa de fananonanony eo ny kisoa zany miroaka ahatra iny zany miroaka tsy haiko nafatiny olona na ina de nahita an' Jesosy reo de natahotra an' Jesosy mifaninona tsika io izy ampijaly anay venao nefa nge Jesosy mety nandalo fotsiny azonao zany io le lalana tsisy io lalana misy nisy roalahy reo zany tsisy olona mandalo mihitsy matahotra fa miodina lavitra be ary iny olona misy an'izany veta mahita anay fo ary mba voatra any misy tsisy tena ringany devoly raha tonga de nefa Jesosy nandalo teo amin'zareo de tonga de fatany manana sainy devoly io fatany fa ty Jesosy de tsara ngery evangeliste le fantanena petraka izy roalahy fampanina ontsika 29 ary indro ny ontso izy ka nanao hoe moa mifaninona akory izay sy ianao ry zanak'Andriamanitra tonga ety va ianao ampijaly anay alohan'ny fotoana zay zany fatany fa isy fotoana ijalin'ireo any amin'ny farimy rehetra hafa de napetrany hoe alohan'ny fotoana izao ataonao zao ampijaly nefa Jesosy andalo fotsiny ohatran'ny lalan'olona de mandalo fotsiny de namaly ny tompo vakiny evangeliste andiny fasy 30 ary nisy kisoa maro andiany iray nihinana teny alavidavitra azy teny ary nisy démonie nifona tamin'i Jesosy ka nanao hoe raha voakanao ary izahay dia irao akany anatin'rery kisoa andiany ireo izy roalahy misy ny namaly le devoly eo aminy tena zao ary azavinono zay fa zao roay fotsiny re kisoa roay hoany amin'ny kisoa démonie eo anatiny le démonie eto anatinay le kokolapy zany roay le kisoa fantatry le kokoplasy fa azy roany izy azonao fatany fa misy mahery noho izy de zao lazainy hoe zao ary mangataka aminao zay fa alefaso alohan'le fangatahana de fifonana fa nga de nanina tamin'i Jesosy le olona reo no mifona aminy mifona aminao zay fa zao alefaso ary am'le kisoa vakio mafimafy evangeliste amin'ny anaran'i Jesosy tompo ary nisy kisoa maro andihany iray nihinana teny alavidavitra azy teny ary ny démonie nifona tamin'ny Jesosy ka nanao hoe raha voakanao ary izahay dia
irao akany ao anatin'le rikosoa andian'ireo roa amy telopolo ro evanjelistra ihany ary hoy izy taminy mandehana dia mivoaka ireo ka lasana akany anatin'ny kisoa ary indre ny kisoa andiany rehetra mitsatsevatseva teny amin'ny antrana ho any amin'ny ranomasina ka dia maty tany anatin'ny rano ary mpiandry ary mpiandry nandositra dia nakany an-tanàna ka nylazany zavatra rehetra ny amin'ireo demoni ary indreo nivoaka tao an-tanàna rehetra mba hitsenany jesosy ka noho nahita azy izy dia nifona taminy mba hialany amin'ny faritany demoniaka koa zany le olona misy zany le demoniaka mipetraka amin'ny tanàna ohatrany olona rehetrarehetra fa eoka tsy mamono olona fa misy le demoniaka mamono olona de le demoniaka mipetraka ao tanàna milaza am'le demoniaka mahery-be antany lisy mipetraka riva mamono anay fa samy demoniaka reo ahoana nafataka anazy samy mifona tamin'ny jesosy miala eto anao fa taka an'le hoe ary fasori anatin'ny kisoa zay fa any zany misy fiadanana kokoa am'zareo de le vahoaka indray ny teny hoe arindro mivoaka tao an-tanàna izy rehetra mba hitsenany jesosy ka noho nahita azy izy dia nifona taminy mba hiala tamin'ny faritany hoe tsy azonao idinana fa demoniaka daholo zay petraka vatany fa inona nitany tao am' jesosy nahita zavatra zany zareo tao am' jesosy azonao nisy zavatra natahorany zany tao am' jesosy valiny tsy de nisy zavatra hoe tsy hoe nanao zavatra mamirapira zy jesosy na nitany teny azy mitondra azy fijaliana de le atao an'izao na manao kôly azy fijaliana fa io olona tsotra tsy misy tsisy anirina azy mihitsy fa nisy zavatra hitan'le demoniaka tao le hitany amy kisoa ny hitan'le tompon'le kisoa azonao hoe tena le demoniaka zany laza hoe lasa dobo-kary daholy kisoanareo fa ahoana ka lenisy lelanakynada zay jesosy ny anarany teny tamin'le demony tato anatinay hoe mivoa fa zay tsy niteny tamin'le olona io hoe azanao any amin'ny rano ny kisoa fa hoe ampidirao anaty kisoa fotsiny le demoni de nahenao zay de atao vonono jesosy potika ny aferatsika ray manontolo zavatra tokony alefany amin'ny abatoara rapitsy maraina efa commandeny olona daholo zany efa dofotra be ahoana matateraka za tsy possible zany niazakazaka zareo voaka tanàna mifanena tamin' jesosy ka jesosy sady odina tsy haiko tonga de nijanona ty velenanao azy eo zy jesosy melahinao ty aminay tsisy anirinana mihitsy kisoana alefanao levana raha lisy kely de natsona ny sécurité raha lisy faisifesy hoe andana alevana ambany ranomasina ny kisoa azonao sa de mbola azo amity any afera kisoa io afera kisoa e demony korotana ny tanàna ino no zavatra nitranga ny safidy le demony ho any kisoa azonao ny ray tanàna koa ny safidy tsy hidirany jesosy satria le fihinany zareo mihitsy no misy devoly azonao zao voaka avy anaty kibony zareo tapatsina misy mpitandro evangeliste aona ny hevitra evangeliste alefa zany tena mahagagy zany le asan'andriamanitra ao anatin'lay misy any jesosy mihitsy zany ny tena zava-mahagagy nefa jesosy hitondra famonjena mialahinao aminay osy ny devoly anena atao am'zany fiteny zany miala teo azonao fa reto zany tena vitana anohatra mihitsy hoe mialahinao aminay resaka kisoa sy devoly no mampisaraka ny olona am' jesosy tanteraka zany apôstôly hoe mazava tsy raisomaizana satria tsy afaka mifandray izy anakiroa zay mihitsy rahalahy tsy afaka izy eo am'izay zany ny sain-daliny satana no miditra satria azo lazaina ny fiteny tsotra hoe perte totale ny satana teo azonao satria niala tamin'izy roalahy reo roalahy reo zany raha ohatra makany tanàna ka mangataka de afaka miteny am'le olona ty fotsiny ve menao ampiofaka zany mahita raharaha inao azonao afaka mampiororen'reo tanàn'reo reo olona eo izy rolareo niala tamin'ireo anefa nle devoly de lasa nanaradian'i jesosy izy roalahy fa le tari am'le olona kosa
tsisy nanaradian'i jesosy fa nydroana tary zany devolo nydroana tany amin'izy ro lahy tao an-tanàna kosa jesosy nydroana eo le saindalan'ny satana ny miditra fa nahoana nydroany zareo jesosy azonao nefa izy ro lahy ary nanaiky an' jesosy misy atony be deabe resaka kosoa io eo zany miditra ny devoly saindalan'ny satana sy ny afetseny ary zay hita teo amin'ilay hoe manana ny sain'i kristy tsingelina kely aloha spoty kely apôstôly benjamin mpanangana ny faravahina mitsangana ka refeso ny tempon'andriamanitra sy ny altary ary sao zay mivavaka ao apokalipsy 1:12 andiny voalohany tapany faharoa tonga ny voalohambolany jehova andro lehibe fiankofany eo anatrehany manisany olony jehovahandriamanitra ray ary mamatatra izay azy izy amin'ny voalohambolany manasanao ary ny fiangonana avy amin'ny voa zay tarihan'ny apôstôly benjamin zay mpitandrina ny didin'andriamanitra sady mpanangana ny faravahelo ho avy anatrika ny voalohambolana lehibe zay tanterahana ny talata ho avy zao fa 20 ny volana marsa 17:10 mitsangana ka refeso ny tempon'andriamanitra sy ny altary ary sao zay mivavaka ao apokalipsy 1:12 andiny voalohany tapany faharoa raha tianao ary no isan'ireo ankonan'andriamanitra dia tongava hiaraka hivavaka aminay ny voalohambolany fa 20 volana marsa 17:10 avy zao manerana ny trano fivavahana sy ny vondrombavaky ny FM fois izay misokatra eto Madagasikara sy any ampitan-dranomasina aza dinary voalohambolana fa 20 volana marsa ho avy zao tianao jesosy tapany faharoa zany tsika amin'izao fotoana zao rahala pasipitandrina tapany faharoa zay ao anatin'le hoe ho avoakatsika azavaitsika le saindalin'ny satana entiny mamitaka zao tontolo zao ka le taony Matthieu 5:9 nahitatsika nlay fanazavana teo hoe monisy kisoa de lay rola izay mipetraka ny fasana zany hoe efa tena tsy zaka ny mpiaramonina tsony de alefa ny fasana satria mamono ry zareo de jesosy nandalo tan'le lalana iny azonao de tonga de fantatra ry zareo jesosy hoe fa mifaninana moa tsika tonga ampijalana sadegnanao de nataony contrat hoe alefaso avoay ary zay de ale mikosoa any zay mandeha zany hoe ilay milaza le adala milaza hoe mifaninana zasy anao de le devoly ao anatiny miteny de ny condition de hoe aza vonono zay fa alefaso ry amin'ny kosory de niditra tany amin'ny kosoa le devoly de lasa izy oa lasa sitrana nakany amin'ny tanàna fa le afaka hoe afaka azao de gaga ny olo hoe fa izy ny afaka anao de jesosy de nanaraka azy taoriny jesosy hoe ity le nanafaka anay de ozy ny olo tsy mahazo makatenao vakio tsara ngeny amitinany kely vetivety an'le izy vakiko ny 30 5:7 ao Matthieu 9:30 ary nisy kisoa maro andiany ray nihinana teny lavidavitra azy teny ary de mininy fona tamin'i jesosy ka ranao hoe raha voakanao ary zay dia irao akany ao anatin'ireo kisoa andian'ireo ary hoy jesosy taminy mandehana dia nivoaka ireo ka lasa nakany anatin'ny kisoa ary indreny ny kisoa andian'ny rehetra ny tratevateva teny amin'ny atsana ho any amin'ny ranomasina ka dia maty ny olona ary eo mpinany izy tsy maintsy misaotra be an' jesosy fa soa de misy devoly le kisoa any manatrehanay tompo amin'izao fotoana zany fa soavanao amenao anay raha inana n'ity sakafo ty zay fa ny anaranao jesosy ny tononiko roako ny devoly amin'ity dobla fotsy ty roana so misy zanaka devoly matahotra nge le olona mihinana an'io matahotra ihany izy zay miambena fa devoly fahavalo eo ampisakafary izy zareo roako ny devoly fantary zareo fa toerana sitraky ny devoly ny eo amin'ny adala sy ny kisokiso ny adala mantsy manao anakapo hoe tsy misy andriamanitra de tia kisory zareo azonao de ohatra any amin'ny fasana izy ny mandeha
azonao fasana milalitra fotsy zany madio velany takafo tandremo a tia ary le izy le fitaka satana tonga marina hoe efa madio ny kisoa de efa nidiovon'ny jesosy ny kisoa de nareo ve de mieritreritra hoe lehibe no nareo ny kisoa ka ny kisoa nidiovina fa nareo tsy voadio satria le mihinana kisoa ke very nefa le kisoa lazay madio azonao tsy mitombona ny le famohan-kevitra sotra masina hoe efa madio ny kisoa diovon'ny tompo ary nareo tsy nidio azonao mbola maloto ny faotanareo mifaotanareo sy ny elikareo mihevitra mampisaraka fanatao amin'izy any rahan'i jesosy ho an'ny olombelona sa ho an'ny kisoa ho an'ny olombelona ny avy eo nefa nareo olombelona mihinana an'le kisoa very le kisoa nefa lazainareo fa nidiovon'ny tompo azonao de eo le saindalina misy fanahy pia mampetaka an'le vy mamay eo am'le olona de tsy hoe adiniany zany fa alefaso ndeha jerentsika ty hoe ty zany tokony madio ty a tokony madio ty biby ty biby maloto ty fa nisy asan'ny fanamasina taminy de tokony madio izy kanefa hojerentsika nitoy an'izay fahadiovana na hoe fahalotona izay numéri toko fa valo ambiroapolo toko fa roa ambiroapolo numéri toko fa roa ambiroapolo andininy nitoejavatra nitranga teto zany a de nisy an'le balaka sy balama izay mpanompon'andriamanitra sy andeha nyray amindreo andeha ino misy teo anosina zanak'israely dia efa hitaingina an'le izy mihitsy izy dia zao ny zavatra tahaka nitranga tao anatin'le le fandehanana taingina boriky apondra andeha ho any amin'ny israely fakiko am 21 22 21 dia ny fo maraina koa balamaka nanisy lasely ny boriky dia nandeha niaraka tamin'ireo andria andahany moaba izy ary nyrehetra taminy fahatezeran'andriamanitra satria nandeha izy ka dia nijanona teo an-dalana ilay anjeliny jehova ho mpisaka anazy ary balama nitaingina ny borikiny ary ny zatovony rola nanaraka azy dia hitany boriky nijanona teo an-dalana ilay anjeliny jehova sady ny tanany saba ny voatsoka avy amin'ny tanany dia mivilalana ny boriky ka nakany amin'ny sa dia nikapoka ny boriky balama mba ampiverina azy ao amin'ny lalana nisy lalana iviliana na ao amin'ny akavanana na ao amin'ny akavy 27 sao ary ny boriky nahita n'ilay anjeliny jehova ka nandro teo amban'ny balama ary nyrehatra ny fahatezeran'ny balama ka nikapoka ny boriky tamin'ny tehana izy 28 de nisokafa ny jehova mivava ny boriky ka hoy ny boriky tamin'ny balama inona no nataoko taminao no de nikapohinao intelo aho zao de hoy balama tamin'ny boriky satria namasovazy ahy ianao boriky io resana io satria manimo izy tao namasovazy ahy ianao namasovazy ianao enganie ka misy sabatra itetanako a dia matiko mihitsy ianao aketriny a de hoy ny boriky tamin'ny balama tsy borikinao fa izay nitaingenany zao aty zay nanananao a ka mandraka androany moa efa fanaoko fa ny manao toy izao aminao de hoy izy tsia dia nampahiratiny jehova ny mason'ny balama nahita n'ilay anjeliny jehova nijanona teo an-dalana sady ny tanany sabany voatsatoka eny an-tanany dia niondrika izy ka ny akohaka taingina boriky biby maloto andeha anosina ny zanak'andriamanitra bloken'ny anjely teo amin'ny lalana tery de nikapohana le boriky mitrangany ty gosygosy azonao de niteny le boriky nampiteny le boriky de le anjeliny jehova de jehova mihitsy niteny tamin'le boriky io nitenena de niteny fa maninona nikapohanao atr' zay ny arahanao tamiko teto nyfa nitengenanao foana ka ianao zao de pa jehova niasa tamin'le boriky fa namahery zany a boriky tsy miteny zany nge boriky tsy miteny dia réglé le problème tsy niteny tsony ny boriky fa vo nahitany jehova i balama de ndahoary mirisaka zao nahoana fantanina no tsy lasa nahoana ny tsy lasa biby maloto biby madio ilay biby maloto nidiran'andriamanitra ka nitenenina
na hoana ny lasa biby madio biby maloto rehefa nitirany devoly ka tsy anao mihinana brika aleo mihinana brika raha ohatra samyme diovina le brika ny tokony no madio fa le brika mbola maharikoriko ohatrany mbola ohatra ny vendrana be matsy mipaozin'ireny brika re hita hoe tena le lava sofina be le tena batolabe reny na hoana le kosono tsy madio ary mahatonga anao any fahaveresana mandrakizay raha mihinana an'io nefa lazainareo madio nefa ny devolony ao valiny tsy madio ny kisoa tsy azo hoanina ny kisoa ary mbola marina ny tenin'ny Isaia fa ho any amin'ny afo nareo fa ny devoly no namitaka anareo io le hoe fampianarany demony avy amin'ny saindalina sy ny fahafetseny ka ny olona zay tsy manana fanahiny tompo te tsy malala azy fa de mihinana ary izy tsy mahationy eo fa ny tenin'ny faminaniana kosa hoe zay mihinana ny ena-kisoa sy ny zava-bitaveta de any amin'ny farimy rehetrafo amin'ny fotoanany me manakaiky anefa io fiarimy rehetrafo io satria efa hamasinina am-piangonana ny lasiny lahy araky ny fahavetavetana miteraka amin'ny lanitra ny fahotany Babilôna sy izay rehetra makasitraka zany maninona io izy aloha tsy mihina ny zoko Benjamina tsy mihina kisoa de zareo ihany no mamaly azy de tsy mihinana izy satria misy devoly le kisoa kefy zany very zalahy de mbola hoaninareo ihany mba mieritrereta fa raha fidy anareo de tokony le apondra briky no hoanina fa tsy le misy dirany io nge de tonga de miavaka hoe iza ny manana ny sain'i Kristy le mihinana kisoa sa le tsy mihinana i Balama nge tsy nihinana an'le apondra hoe efa nidirany tompo ianao zaka defa madio zany anao fa nijanona biby maloto ihany le izy fa nahoana ny mpianatry ny mazava ho azy hoe mpianatry ny fampianarany diso fampianarany demoni de mihinana ny zavatra ny dioviny demoni satria Andriamanina manova endrika tahaka ny mazava ny devoly de hoan'le izy de le Andriamanitra anolorany an'io ilay efa voalaza voatsara sady voalaza fa ho any amin'ny afo de zay mihinana an'io de lasa sain'ny Kristy no mahafaka an'izany ny fahefan'ny Kristy nitsangana tamaty tsy nandravany lalàna tonga amonjy tady ny very maharavan'izany anatin'ny olo ary mampiogotra azy fa zany tsy afaka tsony satria voapetaky n'inona moa sy teo evanjelista vy mamay ary Satana mihitsy miasa mafy lofo mihitsy izy atonga ny maro ho voapetaky ny vy mamay ka atonga azy teny ankolaka hoe miala aminay ianao Jesosy tahaka an'le Jiosy tonga tamin'ny Pasika miala aminay ianao Jesosy miala anao ny zanaky Jakoba miala tahaka zany ny olona am'izao fotoana zao manana ny saindalin'ny Satana ary ny ety ankilany manana sain'i Kristy sport kely indra mihitsy ary tsy maninona
izy mirahalahy reo moa zany de efa nampiseho atsika hoe mpianatry apôstôly a nandray an'jesosy tomposy mpamonjy ny fianamana afaka an'zay nangeja azy ary nitondra fahasoavana lehibe ho any zareo ny famelan-keloka ny fanatrian'ny tompo zay tena mitondra fiovana tanteraka ka lasa tafarakaray micro amin'ny apôstôly sambasambanga misy ka sy diso sambasamba mihitsy ka hotoizantsika zany pastera mpitandrina hotoizantsika le hoe saindaliny satana sy ny hoe ny afetseny satana sy le hoe apôstôly sandoka mbola tsindrina tsara le hoe fampianarany demonia goavana io a zany hoe any amin'ny fampianarana izy zany ny tena mamely satria fantany le tenyny tompo hoe ataovy mpianatra ny firenena rehetra misy baiboly ao zany de atao batisa de any izy ny tena mamely ka mampetitra an'le hoe fampianarany demonia efa nivakitsika teny amin'ny fampidirana izy zay fampianarany demonia zay ka ity tapany fahatelo ty de aseho atsika avy amin'ny fanatrehan'ny tompo le hoe manana ny sainy kristy le fampianarany demonia zany tena tsy rava mihitsy raha tsy sainy kristy no miditra eo mitondra an'le fampianarany kristy tsy rava io satria vy mahamay mihitsy nipetraka amin'izy evangelistra marina zay sa tsy marina mihoatra noho zay zavatra hoe eritreretina fa tena hoe any amin'ny farimy rehetra afy io vao mijany le ndresantsika teo hoe nahoana ary ny kosono no madio nefa ny devoly ny miditra tao de atao fimiezana le hoe tsy nanany benjamina n'io kosoa io nge de satria misy devoly ekizay le izy rahalaka inona ndray de ianao ve de hitany ianao zany ny olona be de be ny mpivavaka tsy samy miara miray trano amin'ny olona demoniaka tsy samy miray trano amin'ny olona demoniaka fa alefany any amin'ny hopitaly le zanany demonia matahotra an'le demonia ao izy fa tsy le zanany ny atahorany ka hoana ary misy olombelona misy devoly ny tsoanao ka hoana ny kosoa no haninao misy devoly ka hoana le olombelona alefany amin'ny hopitaly azonao sady tsy voaroaka ny mpandrana-pivavana ampidirana ny hopitaly an'ity de fatory meo an'le valeo mamapatory azonao nefa tokony hoaninao ngely izy raha hoaninao ny kosoa azonao satria madio ny kosoa izy ny devoly de madio de ito hoe i benjamina io fa saharotiny sy za tsy mihina kosoa zany na misy devoly na tsisy devoly reraka eo nareo am'zany fa ity lazaiko ty ty tena potseriko amin'ny voamasina mivantana mihitsy hoe azavaiko eto araky ny fitarihan'ny sainy kristy ny fitaka lehibe indrindra hazahoany satana olona ary mampiraikiraiky ny olona mihitsy ary zao fampianarana zao sy dinidinika faharoapolo taona zao ny amohan'ny menandriamanitra an'le izy eny ampanodinana ny filazim-mba tsy lazaiko an'le ary zatao ampandrina azonao izay sainy kristy zay no fahavaliny io saindaliny satana io zao mampodika ny saindaliny satana ka anazavatsika izylay fitaka satana hojerentsika zany a le hoe ny origine zany hoe ny poirany satana hoe aviaiza marina io satana sy losifera hoe devoly sy ny karazana io de jerentsika tsara ny fomba nazahoany indrindra namahatra tamin'ny olona misy maka note be zao misy manomana telefône enregistrement ataovy ameko fotoana kely mihitsy ary anao anomananao any le telefoninao enregistrenao azy fa mahasoanao no le enregistrement fa zany
eny ary nakarivotra kely tsika hitra ny tapany fahatelo ty tapany fahatelo ty zany dia fanazavana entin'ny apôstôly ary zany fanazavana tsohatra masina zany a dia anokatra ny sainao ary lalana anakiray varavarana misokatra ahafahanao miala mifandriky ny devoly ary ho any amin'ny tompo misy ten'Andriamanitra l'olona Vincent Apocalypse 13 isan'ny mampatahotra ny olona be ty raha technicienne le 666 mampatahotra ny olona tsisy zavatra atahoran'ny olona ary mijery an'io foana isaky ny fomaraina zareo ka mijery fitaratra mibagy volo manasa tareha de mijery ken'io foana hatrany mibadiky ny sofiny any lazany amin'ny vadiny hoe jereo sao de misy 666 ny sofiko azonao mampatahotra masisy mahavery vakiko a amin'ny Apocalypse toko fahatelo amby folo eo amin'ny andininy fahadimy sy hatraty amin'ny manaraka le izy aloha angamba aloha 11 angamba ary hitako fa indro nisy bibidy raiko niakatra avy tany amin'ny tany ary nanana tandroka roa tahaka ny anjanak'ondry izy sady ny teny tahaka ny dragona ary ny fahefana rehetra nanana n'ilay bibidy voalohany dia aseho natreny ary ny tany mban'izay monina eo dia asainy miakohaka eo an'lohan'ilay bibidy voalohany ary izay efa sitrana tamin'ilay feriny saika nafaty azy telo folo tsika zao ary nanao famantarana lehibe izy ka dia napidina hafa avy tany an-danitra ho amin'ny tany eo mason'ny olona aza ary mamitaka izay monina ambonin'ny tany izy amin'ny famantarana izay nomena azy atao mason'ny bibidy sady nilaza amin'izay monina ambonin'ny tany koa mba hanao sarina ny bibidy izay voan'ny sabatra nefa velona ihany ary navela nisy aina ny sariny bibidy izy mba hahateny ny sariny bibidy ary hampamono izay rehetra tsy mety miankohaka eo an'laon'ny sariny bibidy ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe na ny manan-karena na ny mahantra na ny malahelo na ny tsy andevo na ny andevo dia nampandraisy ny marika eo amin'ny tanany akavanana na eo amin'ny andriny avokoa mba tsy hisy azo ividy na ivatso afa-tsy izay manana ny marika dia ny anaran'ny bibidy na ny isa ny anarany indro ny fahendrena aoka izay manatsaina anisa ny isan'ny bibidy fa fanisan'olona izany ary enina ambien'polo ambien'ny jato no isana eto zany rahalolona rahalahy evangelista de mazava be mihitsy ny teny vakitsika teo saingy kody le izy zany hoe misy zava-miafina tsy maintsy aseho amin'le olona ka amin'ny fahaizan'le olona mandray azy fa raha ty kody ty fotsiny de tsy tany olona mihitsy ny tena tiany tompo lazaina ary amin'ny misy nametraka fanteny fa maninona ny sarotra be le izy de natao ho an'ny olona ho vonjena ho a io fa ny olona verina pastera na moperana iny rehefa very le olona de tsy macomprendre ny mihitsy satria zavatra sarotra de sarotra le izy ka ity androany ity zany a ny olona fa mba-mpanaraka ny onjam-peon'ny fito am'zato teboka efatra misy ny ralahy Benjamina tamin'ny fotoanany lasa pastera taloha de lasa voantso pastera de voantso apôstôly de efa mafantatra ny zavatra tiako resana am'ity ny chiffre 666 ny kodiny izy io de efa hitatsika efa navoaka le satria hoe anarana azonao ary ny anaran'ilay bibidy tany 96 mbola ao ny kasetin'izay ka sy diso a mbola anatin'ny tahiry any a namoanana an'izany tamin'ny 96 na 17 mbola ao le izy ary mivalaketraka amin'ny mpampianatra apokalypsy rehetra tamin'ny 96 hoe inona zany sao de mba marina de nasiana narahana vava kely le izy aloha mba hiarovana ny ampipon'le mpampianatra fa tena tonga de tsy aketsika ary marina le izy ankehitriny fa ilay teny anankiray hoe nomena hery ny sarony bibidy izay nasaina nataon'le bibidy ny bibidy zany de fanjakana de nampanao sary misy hery ny laza tamin'ilay bibidy tsy Jehova fa Jehova Andriamanitra ray namoaka an'le secret zany hoe mikonokono natao zany ny devoly menarana devoly sy lay bibidy na hoe solotena ny bibidy olona de le sain'ny Kristy tafiditra tao nahita an'le izy de nilazainy tamin'ny Jaune
hoe zao ny zava-miafy ny bibidia anao sary izy ary omeny hery io sary io de miteny ka zay tsy mekohaka amin'io sary ny bibidia io dia ringana fa zay mekohaka de mahazo marika amin'ny bibidia 666 tsy jesosy oa ny tompony io fa secret any satana tany io ny sokiriny mena azy hoe zao ny resaky reo ao manginginao zay lazanao mangingina resanao mangina ny mitendrombohitra ny nanambarana azy de zao ny rahalahy benjamina tamin'ny fotoana sy ny paster benjamina apôstôly ny manambarana izy ty mitendrombohitra ty any satria ozy nylo karatsara ar'andriamanitra maninona milazany le fahitan'andriamanitra ny zavatra ataony devoly io soratany io fa tsy izy no anany io ary izy no miteny very kosa aloha de izy zay mihitsy atao batisa no vonjena zay tsy mety mino no very izy mihitsy no miteny an'iny azonao fa mba tsy anamelohan'ny olona azy hoe maninona ny tsy nolazaina le secret any devoly de io lazaina io hoe zao ny ataony zao ny ataony zao ny ataony ame ohatra ohatra hoe misy firenena anakoroa miady dia ataontsika hoe miady ny rosianina sy ny amerikanina de ny amerikanina sy ny rosianina manana rafitra matanjaka be mihitsy na de eo indrindra fa eo amin'ny fitsikolovana azonao raha mivory ny amerikanina ohatra mivory Donald Trump sy ny tanakavanany de azo ny teknôlôjia henona ny resany raha tafiditra ny anany azo ny henona de ohatra zany hoe azo ny amerikanina ny zavatra resahany Poutine any Moscou dia Poutine le miresaka am'le izy de ozy ny amerikanina henonay sady hitanay ny resaky Poutine fa zao fa tsy le amerikanina ny namorona an'le izy fa i Poutine de namaly Poutine hoe izay ko nahita maso fa nivory-taoro zareo ka milaza hoe zao ny lazainy zareo de tak zany ty mivory ny etat-major ny devoly de hitan'andriamanitra de nilazainy hoe zao ny ataony zao ny ataony zao ny ataony zao ny ataony clé daholo ty 666 ny apeta hoe tandremo vonononareo raha vao tsy a fa tsy jesosy ny amono tsy jesosy no fa ny devoly saindaliny satana io izay avoaka ny tompo aty amin'ny mpanompony zay a mazava ao ety kristianina andenge jerena apocalypse 12 jeratsika vetivety ny origine ny satana de raha vo hitatsika ny origine satana de hitatsika ny cléany ary tonga de potehany apôstôly benjamin eto ny olo rehefa mampianatra ny tia de hoe io ndray ka ny politika sy ny stratégie satana ny eny potehako e fa tsy ny an'andriamanitra e le paitra entin'ny satana ahatonga ny olona very no potehako fa tsy le hoe voavonjy le voavonjy fantatry satana koa fa raha minao ny jesosy ny olona ka mpitalitry zany didy de sokajina olona masina de aolany aingana le izy ratsy ozy azonao ohatra zay le izy ka le midozy a de zao ny tenin'andriamanitra vakina ny teniny toko fahafito vaky olo olona apocalypse toko faharoa ambin'ny folo manomboka amin'ny andiny fahafito sy ny manaraka amin'ny anaran'i jesosy ary nisy ady tany an-danitra mikaela sy ny anjeny ny ady tamin'ny dragona ary lay dragona mba amin'ny anjeny kosa de niady nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra ary nazery lay dragona de lay menarana ela izay atao hoe devoly satana izay mamitaka izao tontolo zao dia nazera tamin'ny tany izy ary ny anjeny koa niaraka nazera taminy de nareo feo mahery avy tany an-danitra nanao hoe ankehitriny de tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'andriamanitsika ary ny fahefan'ny kristiny satria nazery ilay mpiapanga ny rahalahtsika de ilay miapanga azy zay o anatren'andriamanitsika andro amanalina ary izy ireo naharesy azy no ny am'rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy ary tsy nankamamin'ny ainy intsony izy na de ho faty azy ary noho izany mifaliry lanitra sy anareo zay monina ho aminy fa loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fa nidina ho any aminareo ny devoly satana manana fahatezerina lehibe satria fantany fa kely sisa ny androny eo mazava eo mazava de navoaka ny tompo le secréany navoaka ny tompo le secréany devoly fantany fa kely sisa ny andro iainany azonao de zao no ataony zao no ataony misy bibidia
izy sary ny bibidy anova fotoana sy lalàna izy tsy andriamanitra no manova fotoana sy lalàna fa andriamanitra no miteny amin'ny olona hoe ry devoly ry ny anova fotoana sy lalàna fa tandrema de navadiky ny lalitsaina hoe andriamanitra no nanao an'le izy fa tsy andriamanitra no nanao an'io andriamanitra ny voalaza fa nanoratra ny didy folo tamin'ny ratsan-tanany tany Sinay fa tsy nisy programa anovany io mihitsy izy nyteny hoe nyteny kosa izy sy nididiko de maritra mandrakizay fa nateny tsoratra iray azy na faingo ray azy tsisy afaka amin'io fa izy anova fotoana sy lalàna de ny devoly de eo zany tsy azon'ny mpampianatra sasany fa everiny fa andriamanitra ny anovan'le izy fa andriamanitra no miteny fa hovany devoly io masava fa izy miteny an'le hoe tsy miova nen'andriamanitra de ny mpampianatra tratrany saindaliny devoly de osy ny devoly andriamanitra ny teny izany ko fa ngaza azonao vakitsika ange tamin'le fampidirana hoe devoly nanota voalohany ina natao ota natao ota de fandikan-dalàna de mbola lazainy devoly amin'ny olona ihany hoe andriamanitra ny nanao an'io de mino ny tenyny devoly le olona de zay te fampianarany demoni le fanavahana ny fanazavan'andriamanitra ny zavatra ataon'ny devoly hafa ohatrany hoe ahitsiko andriamanitra le anjely losofera ahitsony anatin'ny baiboly hoe iny any mahatonga n'iny nazera de zao nataony zao nataony azonao de izy nazeriny tandreaminareo fa tezitra izy mitady zay arapany fitahanareo amitaka izy na ny olom-bo fitiaro fitahany tandreaminareo de ny olona ndray miteny fa andriamanitra mihitsy ny tompony rehefa mitahana de hoe voafitak'andriamanitra ho ny olona satria mitandrina sabata de Jehova tompon'ny sabata ave amitaka mitandrina sabata hoe fitaka le sabata fa Jehova tompon'ny sabata ny teny hoe ty azery ty anova fotoana sy lalàna azonao de ohatran'izay le izy compréhension zavatra kely fotsiny aolany kely fahalalana ny tondra fahaveresany azonao tampoka na de ho an'ny mpivavaka zay ke mahatonga n'le hoe voafitaka le olona fa jeo very hatramin'ny mpaminany tsy efa naminamy tany mianaranao fa zay tsy fatako anao zy ny tompo very hatramin'ny mpanao délivrance very ny devoly nefa nyroanay tsy fatako nareo zy ny tompo ary ny aretina re fa sytreta miracle de miracle mao frère tsy fatako nareo zy ny tompo satria le fanambarary ny devoly ny raisiny fa tsy le any Jesosy azonao masava gotra zao hoe osy izy ny olona devoly fe de anao an'izany amin'ny Jesosy raha adverseny hoe de nandoalika ny devoly azonao de devoly fe de anao an'izany fa andriamanitra mihitsy no de zay mahatonga amin'ny olona miteny hoe andriamanitra koa ratsy fitaka satana daholo zany averiko ny fanambaran'andriamanitra mikasika ny devoly de ny clé ady clé an'ny devoly no avoakany azonao fa tsy izy nanao an'io tsy tompo mariky ny bibidi sy ny sary ny bibidi sy ny marika 666 izy fa sekrean'ny satana abaribariny ilo la zaiko anetsena ny sekreanao azonao zay de satana indray miteny fa hoe Jesosy mihitsy ny nanao an'io fa aza manaiky an'izany nareo azonao de tarakeo evangeliste hiditra lalina am'izay atsika hoe nahoana no voafitaka ny olona tsy le mpamitaka tsony zany nresantsika fa le voafitaka fa le voafitaka nahoana tsy araky le voafitaka mihitsy le fitaka azonao fa ozy ny olona tsena tsy arako indray zany azonao le dadan'izay iny de misy miteny mahery aloha devoly azonao le izy vo izy amin'iny ary tsy midiky zany fa lasa ny tompo izy fa manaiky fosiny izy fa mahery n'iny ao izy devoly manaiky izy ary mandoalika amin'iny izy fa inona nataon'ny devoly ny atonga azy tsy taitra azonao am'le fampianarany diso de voakely hoe raha miafina ny filazantsara ny vaikinga izy de raha miafina ny filazantsara ny de miafina am'izay overy izay atsambain'ny andriamanitra zao tontolo zao mba tsy hompisahany Corinthiens vakio ary zay Corinthiens faharoa toko fahaefatra de ny andininy faharoa tsy mifatelo ao vakio rahalahy tsy maneno amin'ny anarany Jesosy tompo fa efa nilavinay zavatra takona mamenatra ka tsy
mandeha amin'ny fahenjena nanao atsantso ny tenin'andriamanitra izahay fa mifanehoana amin'ny marina no iderainay tena amin'ny fieritseretan'ny olona rehetra eo mason'andriamanitra fa raha miafina ny filazantsaranay dia miafina ho an'izay be izay mandrandray nanjina n'izao tontolo izao dia ny sainy tsy mino mba tsy hiposahany fahazavan'ny filazana ny filazana ny voninahitsy Kristy izay endrika Andriamanitra eo raha miafina le filazantsara ny fahamarinana dia nisy nanafina raha baribary ny filazantsara sandoka ataon'ny Satana dia nisy napabaribary dia Jesosy ny napabaribary ny sandoka ataon'ny Satana dia veriny olona fa Jesosy nanao an'izy satria nitapenan'ny Satana ny mason'ny zareo ary hoe raha miafina le filazantsara dia veriny zareo fa Jesosy ny anao azy nanao an'le hoe anovalalàna fa Jesosy miteny hoe izy rehefa tonga dia anao le teneny hoe izy io le Satana ny teneny fa tsy hoe izy manondro teny tsy manondro teny Jesosy fa manondro ny Satana jerentsika zany hoe nahoana no voafitaka mora kely ihany zao tontolo zao avy amin'ny Satana ilo hoe fitaka kely devo azonao fa tsy ngeza be nataony dao jerentsika eo amin'ny lafi-pivavahana moa ny idirantsika fa tsika tsy mijery an'le mpanendake pisy fa lafi-pivavahana ino tsara Satana raha hitantsika eto amin'ny apokalypsa 12:7 dia tany an-danitra tamin'ny fotoanany dia rehefa tonga Jesosy tamin'ny voninahiny dia nazery izy dia amitako zao voalaza mihitsy hoe nazery izy ary amitako zao tontolo zao efa milaza mihitsy zany Jesosy fa ny programma n'iny verina nazery iny dia amitaka tandremy ianareo miambeny ianareo izy zany foana ny lazain'ny tompo dia nandaitra le fitaka jenyrehefa azavantsika amin'ny olona hoe zao le fitaka dia eo amin'ny lafi-pivavahana ary ny fangalana tahaka ny zavatra hitany devoly tany an-danitra dia nalainy tahaka zay nataon'Andriamanitra dia nalainy tahaka ohatra raha misy orinasa mpianakaviana manao menakely azonao dia jeren'le mpiasa tsara ny fanaovana menakely lafarinina zao kilao atody zao kilao dia asina siramamy zao kilao dia asina n'izao asina n'izao dia milahatra ny olona mividy an'le menakely dia jeren'le mpiasa tsara le fanaovana an'le izy dia raisiny noto tsara manao zavatra tsara eo mason'le patron izy fa tandrehany fa mijery ny secret daholo izy io aisany vola amin'ny patron ataony ahoana ary arotsana any amin'ny banky dia angalahany pré dia nividianany laforo dia nividy frigidaire patron dia ataony ao lay lafarinina mba tsy asiso miala ary izy dia nataony daholo an'le patron dia kaka le patron ary le tsy tia ve le boakely to amintsika ary to mitondra yama 950 manao menakely iny avaririny dia lasa le patron manao satroka kely mijery ary tena menakely ary olona fotsy milahatra ty dia hoan'ny maniraka izy mavidiany kely menakely dia le anazy mihitsy ho ataon'le rahalahy io fa ny titre ny samy hafa ohatr'izay zany devoly tany an-danitra izy dia manao zavatra mitovy amin'ny Jesosy fa novan'le izy dia ny titre tazominy hoe zakomba Andriamanitra azonao ary zay teneko dia avy amin'Andriamanitra zany Andriamanitra za avy amin'Andriamanitra andao ary jerena le hoe avy amin'Andriamanitra Exodosy fakitsika le avy amin'Andriamanitra aloha ina moa zay teo Exodosy 25 atoron'ny tompo atsika ny tena marina Exodosy 25 sao zavatra nitranga ty Exodosy ty zany a dia ny fiarahan'ny tompo Jehova tompo tamin'ny zanak'Israely ka Mosesy no olona voafidy hitarika ny zanak'Israely dia Mosesy ny resahany Jehova foana dia Mosesy ndray aveo miresaka amin'ny olona dia nanana programma ny programma an'Andriamanitra masy dia zao mba hivavahan'ny olona aminy ka ny Israely no atao modely voalohany dia rehefa avy ao aniraka ny Jesosy izy dia Jesosy aniraka amin'ny mpianatra dia zao tontolo zao hivavaka ho aminy zay ny programma an'Andriamanitra navadiky ny devoly koa zay ho programmany rehefa nazery izy dia zao ny zavatra napetraky ny tompo tamin'ny Mosesy zao atao izy raha hivavaka nareo zao natao dia nahazo ino ty teo amin'ny Sinay
vato ny soratana tanana de ny didifolo zay tenenin'Andriamanitra tamin'ny Mosesy de ny soratany tamin'ny ratsan-tanany le didifolo de avy eo indray izy nilaza zavatra tamin'ny teny afatra be deaibe tamin'ny Mosesy de soratana ny boky iny le hoe lalàny Mosesy didifolo lalàn'Andriamanitra de le boky be diabe io zany a de le torolalana amin'ny fomba fivavahana amin'Andriamanitra na hatrany amin'ny fivavahana manokana ataon'ny olona anankiray na ataon'ny fiangonana de na ny amin'ny fifampitondrany raisy ny zanaka mipivady ny fanatitra ny ampafolony ny fanaovana trano azonao ny famorana fa lehibe tao anatin'izay ny fidiran'ny olona eo anatrehan'Andriamanitra rehefa mivavaka de nasain'Andriamanitra nanao taberna kely izy zany hoe trano lay izy io lamba ny Israely rehetrarehetra no nalaina azonao zay le mahatonga atsika mbe amin'ny teny rehefa anao trano vavantsika de manao cotisation kely ko satria tsy lamba tso fa beton armely izy de mba vy briky ohatran'izay de etanjaraina moraina izy teo morasaka de natao ary le taberna kely io natao hoe trano lay fiaonana de manaovy ianao an'izao izy izy de iza oninao hitoetra ao am'le taberna kely azonao fanahy Andriamanitra de rehefa hiteny aho izy de makao miantso anao a de tonga avo am'le taberna kely de miteny aminao ao a azonao de miresaka aminao a de zay teneniko a akatoavinao eno izy Mosesy de namboarina le izy de nisy ny tany velany de nisy ny karaza fanaka maromaro de ao amin'ilay toerana itenenan'Andriamanitra Mosesy ity jerentsika ity azonao vakitsika ary izy ho vakiko a ny Exodosy toko 5 de misy lohateny mandeha daholo le fanaka be deaibe izy io fa tsy voakiko fa eo amin'ny 5:7 ny amaky zany hoe eo amin'le tena toerana lehibe anankiray le tena mavesa-danja indrindra ny fahamasina satria eo ny sehoan'Andriamanitra ny tenenan'Andriamanitra de vakiko le izy ny 5:7 izy toerana 5:7 arahan'ny mpiainotsaka zany toko 5:20 5:7 sy ny manaraka zao zany teny zany amin'aka Jesosy ary manaova rakotra fanaovam-panavotana amin'ny volamena tsara roa akio sy asasany sakany ary manaova kerobima volamena roa voasana no anaovana ho azy roa eo amin'ny sakany roa amin'ny rakotra fanaovam-panavotana ny kerobima ray ataovy indray mivofy amin'ny sakany anankiray ary ny kerobima iray kosa amin'ny sakany anankiray indray mivofy amin'ny rakotra fanaovam-panavotana no anaovanareo ny kerobima roa de amin'ny sakany roa ary aoka ivelatra eo ambonin'ny elatra ny kerobima mba analofany ny elany ny rakotra fanaovam-panavotana ary ny tavany mifanatrika sady anatrika ny rakotra fanaovam-panavotana koa izy 21 zao ary apetrao eo ambonin'ny fiaran'ny rakotra fanaovam-panavotana ary ao anatin'ny fiara asio vavolombelona dika le vavolombelona ry ambany ery inona didifolo le soratana tamin'ny vato azonao apetrao ao zany eo am'le fanaovana fanavotana ny didifolo dikan'izay rakotra 21 apetrao eo ambonin'ny fiara ny rakotra fanaovana fanavotana ary ao anatin'ny fiara no asina ny vavolombelona izay omeko anao ary ambonin'ny rakotra fanaovam-panavotana no itenenako aminao de ao anelanelan'ny kerobima roa ary izay eo ambonin'ny fiara ny vavolombelona le didifolo zany ka ho lazaiko zay rehetra andidiko anao ho lazainao amin'ny zanak'Israely mazava zany le izy a mbola tsy manomboka angela izy zao fa mbola mena fotsiny le plan e de ho ataony Mosesy am'izay le plan hoe ty fiara mifanekena misy bao anakoroa any aloha bao anakiri any arina de eto ny didifolo ay zany didifolo eto asivo an'ilay kerobima anjely io sarin-javatra voasikotra fa tsy fanahy sarin-javatra voasikotra tanany anankiray mana mitsangana ray midina
de anankiroa kavia kavanana de mifampijery azonao de aloha didy folo apetraka eo de eo ano miteny aminao averiko sarin-javatra vosikotra ananjely teo akavia kavanana kerobima ny filaza azy apetrao ny didy folo de raha kofo kely io de eo ano miteny aminao zay taloha zay azonao fa le rehefa miteny Andriamanitra tsy hita izy azonao tsy izy nao ambadiky le fiara fanikena ve sa ao anatiny sa eo ambony le kerobima sa atsananona fa miteny fotsiny izy Mosesy soraty zao azonao Mosesy atsoy arona atsoy daholo ny olona fa hosolana l'olona ny lom-pianakaviana de mivoaka Mosesy o Jehova tamiko fa tsy hitany Jehova azonao azonao le izy tsy hitany a fa le anjely kerobima ohatrany hoe garde corps le miteny ary tsy miteny le miteny raha tsy eo le didy folo averiko tsy midina eo Andriamanitra Jehova tompony sabataparan'lanitra sy ny tany raha tsy eo le didy folo le didy folo eo no hamantarany an'io hoe tena ao Mosesy azy zany zao tsy ao anao i didy folo eo veloma tsisy fanatrehana solonao le didy folo va hafa ny tonga eo zay zany ny fifandraisana tamin'Andriamanitra taloha eny io tsara ty rehefa misy fotoan-dehibe tena hoe fivavahana goavana be ohatra hoe re tonga ny andro pasika reny na tonga ny andro firavoravona azonao na tonga ny andro ny fanavotana de mioro daholo ny olona rehetrarehetra ary mitodika any amin'io trano lay misy any Jehova io tena mitetratra mihitsy vojao re avelao ny elika mitenena amin'ny mpanompona oaraoaraoara jiosy daholo reo de rehefa akasitrahan'Andriamanitra le fifonana de misy setroka midina eo azonao misy andry afo na andry rahona midina sy tsy mialo mihitsy iny raha tsy efa vita tanteraka vita fivavahana ka miditry Mosesy andray anteny de miteniny Jehova fanahy satria Jehova fanahy teny hoe voavelany eliko ny olona rehetra lazao izy tsy amerina intsony fa sao tezitra ka arindako amin'ny aretina izy de mivoaka Mosesy de ianareo lehilahy tsy mahazo miaraka amin'ny lehilahy ianareo vehivavy tsy miaraka amin'ny vehivavy zao zao ty tsy hoanina ty tsy ty mandeha any ianareo manaraka ny didy de ho velona amen nao izy ny olona rehetrarehetra de misitona le rahona dia le fiara mifanikena misy an'le didy folo miasura mameantoka fa mbola hiverina ny tompo iteny tsingelona kely aloha vetivety ena azy poty masasasatena
manitra manao manio ohatran'izay le izy ohatra hoe milaza andriamanitra hoe isy olona miova fotoana sy lalàna ovany io fotoana sy lalàna io de heveriny zareo fa andriamanitra milaza hoe ry manao anio de mitondra fikortanana ara-panahy be ary mahatonga ny olona foto aiza marina ny tena izy isany ao anatin'izay valin'izay le hoe eno ty le hoe aiza marina ny tena izy de hoy zao hoe eno ty ka raha hitanao fa ohatrany hoe mitovitovy amin'ny an'andriamanitra de avia ty fa rehefa hitanao ratsy a de zay anaovanao azy hoe mandaingy benjamina mandaingy ny hoe apôstôly zao avoakatsika eto zany hatramin'ny resaka problème mpivavahana ho any le satsika fa tsika tsy miresaka hoe économie amin'ny firenena tsika tsy miresaka amin'ny président république hoe mahay sa tsy mahay tsika tsy miteny hoe polisy na ty zao na zao fa ty fivavahana baiboly ndresahana ary tena malaza be am'izao fotoana zao pastera mpitandrina ale l'olona hoe rehefa mivavaka de zay eny izy aizako tsy alako tsy ravetsy mivavaka fa sao de mivavaka diso kosa izay nahatongavany apôstôly benjamin atoroko anao ny lalana azonao de avy eo anao mifidy raha vo vidy ty a de mifanapa-kevitra ao mavesatra be a na anaraka ny devoly ianao na anaraka ny tompo a ary tsy azo vasivaziny ty fa ho avy mipasika zay nolazaiko teo hoe tsika miditra pasika ho a vo tonga fotsiny voalohamboliny de efa mpandresy tsika azonao ziony avy jite sasy tonga de mpandresy satria ty zavatra ty matoa amen'andriamanitra zao de anomana hoe mba ho fatatsika marina tokoa hoe pasika izy am'ireo marina le isotrona toka rehefa amin'ny mahazatra ave sa ilay misy miracle am'le tena izy
folo nysoratana tamin'ny ratsatanan'andriamanitra vakitsika nge ny tenin'andriamanitra dia vakitsika ny ao amin'ny exodosy le toko fa 4 exodosy toko fa 4 dia vakio manomboka amin'ny andinin'ny fahafolo fa 1 folo fa 2 de hitatsika io izy exodosy toko fa 4 manomboka manodiny fahafolo sy ny manaraka aminaran'i Jesosy dia nahitan'Andriamanitra ny Israely izy koa ny teo ambanin'ny tongony dia nahitan'ny Andriamanitra ny Israely izy koa ny teo ambanin'ny tongony dia toy ny fanganoan'ny vato safira voavoatra ary toy ny tena lanitra ny famirapirany ary tsy naninditra ny tanany tamin'ireo lehibe ny zanak'Israely izy dia nahitan'Andriamanitra izy izy ireo ary nihinana sy nisotro sport kely mietsetrakely an'izay apôstôly Benjamin mpanangana ny faravahina mitsangana ka refeso ny tempolin'Andriamanitra sy ny altary ary sao zay mivavaka ao apokalipsy toko 1 andiny voalohany tapany faharoa tonga ny voalohambolany Jehova andro lehibe fiankofany eo anatrehany manisany io ny Jehovahandriamanitra ray ary mamatatra izay azy izy amin'ny voalohambolany manasanao ary ny fiangonana avy amin'ny voa zay tarihan'ny apôstôly Benjamin zay mpitandrina ny didin'Andriamanitra sady mpanangana ny faravahelo ho avy anatrika ny voalohambolana lehibe zay tanterahana ny talata ho avy zao fa 20 ny volana marsa 17 mitsangana ka refeso ny tempolin'Andriamanitra sy ny altary ary sao zay mivavaka ao apokalipsy toko 1 andiny voalohany tapany faharoa raha tianao ary no isan'ireo ankonan'Andriamanitra dia tongava hiaraka hivavaka aminay ny voalohambolany fa 20 ny volana marsa 17 avy zao manerana ny trano fivavahana sy ny vondrombavaky ny FM izay misokatra eto Madagasikara sy any ampitan-dranomasina aza dinary voalohambolana fa 20 volana marsa ho avy zao tianao Jesosy misotra ny teknisiantsika tamin'ny sport kely anakirainy hotsika teo ralana vaky teny to amin'ny exodosy fa nasaina nanao sarina zavatra voasikotra zanak'Israely ary sarina anjely zany avy any an-danitra ny sarina ny anjely dia sarina kérubim égal anjely kérubim zany lefa le anjely avogrady azonao dia napetrany teo le didi folo izay omeko anao izy zany hoe zay rehetra toerana isehon'Andriamanitra zany dia io ny garantira azy fa tena le pahariny lanitra sy ny tany no miteny eo dia eo zany Mosesy no antsony hoe averina midirana mitabirina amin'ny trano fionany amin'ny Mosesy sy Andriamanitra io dia miteny izy fa le vato le nilazaitsika teo le nilazaina anatin'ny soratra masina vakitsika teo amin'ilay 25 vakitsika indre mandeha le 25 raha 25 17 20 ery ambany ery dia vakina ny tenin'Andriamanitra andiny faharoapolo ary aoka hivelatra eo ambonin'ny elatry ny kérubim mba analofany elany ny rakotra fanaovam-panavotana ary nitava ny fanatrika sady anatrika ny rakotra fanaovam-panavotana koa izy ary apetrao ambonin'ny fiara ny rakotra fanaovam-panavotana ary ao anatin'ny fiara no asio ny vavolombelona zay omeko anao dika le hoe vavolombelona ery ambany ery dia ny didi folo hojeretsika zany io satria lay rehefa vita zany le raha lay fitoerana zay voalaina le didi folo le lazainy Jehova hoe omeko anao de livre zany zay de ampidirinao de ato anaty baiboly
de vakitsika amy tenin'andriamanitra ao amin'ny exodosy io any a toko faha firy izy teo exodosy toko firy izy teo toko fa firy roa amby telopolo andeny fahinana roa amby telopolo toko fa roa amby telopolo vakitsika ary zay amin'ny anaran'i jesosy vakio le nisa hitan'ralahy teo amin'ny exodosy toko faraka amby telopolo no anankiray voalohany exodosy toko faraka amby telopolo dia nandiny fahavalo amby folo amin'ny anaran'i jesosy 18 ary rehefa vita ny tena taony tamin'ny Mosesy tao an-tendrohitra Sinay dia nomeny azy ny vato fisaka roa izay misy ny fahavolombelona dia vato fisaka voasoratra ny ratsan-tanan'Andriamanitra. Io zany lay napetraky ny tompo tsara ry amin'ny exodosy 25 hoe ataovy eo ampovoan'ny rakotra fanaovany amin'ny fiara ny asiana vahavolombelona dia fahomeko anao io dia eto zany le izy a vita le vato dia napetrany tsara fa vato fisaka voasoratry ny ratsan-tanan'Andriamanitra le didy folo dia tsy nataony hoe Mosesy ny anao azy fa izy ny anoratra azy dia nalay Mosesy io zany dia napetrany teo amin'ny rakotra am'le fiaka fanekenana metrana n'le fiara kerobima teo ampovoan'le kerobima mba ho fantatry le kerobima tokoa fa avy amin'Andriamanitra io dia nasiana n'io boky io vakitsika anay zany amin'ny exodosy toko faharoa amby telopolo ny fahenina amby folo ao indray zany mbola misy anankiray Jesosy tompo 32 firy izy teo 32 16 amin'ny anaran'i Jesosy tompo ary ny vato fisaka dia asan'Andriamanitra ary ny soratra dia soratr'Andriamanitra voasoratra teo amin'ny vato fisaka oary ary amin'ny toerana andiny sasany dia ambadika sy ambadika azonao recto verso mba ho hita foana zany na mihodinaiza na mihodina dia hitanao io zany ny condition taloha niala avy tany Egypte izy dia io ny toerana anankiray isehoan'Andriamanitra fantaniana mipetraka ozy ery zareo ery ananonareo fa ahoany nga mampivavaka ny olona anao sary zavatra voasikotra Andriamanitra arao aloha ny tenenina arao aloha fanazavana tena sary ny zavatra voasikotra sarina anjely a ny kerobima anankiroa ary didy folo no garant no garantiran'le izy fa Andriamanitra pariny lanitra sy ny tany no izy no nanao an'io ary iseho eo dia natao le izy dia niseho tokoa Andriamanitra dia niseho tokoa izy fa nahoana ny milan'io izy tsy Andriamanitra ny milan'io fa ny zanak'Israely ny milan'io satria zanak'Israely mivoaka avy any amin'ny fanandevozana nandritry ny 700 taona ary
hitany zareo fa vonoiny mosesy le maramila iny vonoiny le egyptianna le maramila vonoiny mosesy de ozy torina ianany faraonao azonao sady mamonjy an'le firenena izy am'le hoe tonga de lehilahy ray zany manambady 10 de raha teraka ndray ataontsika hoe misy vehivavy 10 zany be voka de isam-bola zany misy vehivavy teraka 10 azonao de vetivety de be de be le izy osy izy baiboly ary vety osy ny egyptiana fihinany natao vety vetivety de feno azy gosena azonao araky le egyptiana de fahavolana fa 5 volana reto vehivavy reto no teraka tsy fata fa le lehilahy anankiray 10 taona de efa mananjanaka ary rehefa mivoaka teo de 600 000 zareo mivoaka teo maditra manana fisainana hafahafa ary ohatra un pour tous pour un zany raha ho andretra andretra ho andray fa nitoriny zareo mosesy satria mosesy tsy fatanyna tena israelita na egyptiana ade ary to mifamono ry zala samy egyptiana fa aloha hoe taraharaty mosesy ty fa ty matsy milaza amin'ny tenany fa hoe jiosy ka raha io no avela eo de tsika rehetra hita problème fa aloha alefana io azonao tena mitsoko mosesy aveo hoe fa ahoana ry ny rahalahiko ka le rahalahanao tsy mahafantatra marina hoe ianao ngeka israelita inona mivokatra zay nitsoko mosesy miala tao azonao 20 taona firy taona tateorina vao miverina vao miverina azonao efa 20 taona izy zany fa zay vao miverina izy zany fa hitanao zany le izy de mbola nanao an'le mira mbola niaraka tamin'ny arona koa izy aveo ka ndray zareo hoe ina koa nale nirangabe ty ho any amin'ny farao de ty io le tao farao taloha le namono le maramila amin'ny farao de nitsoaka de zao lay miseho hoe avy amin'andriamanitra saika tsy nino mihitsy ry zareo azonao zavatra tsy takatsy ny sain'ny olona efa 100 taona nge andevon'ny egyptiana efa tsy misokatra ny sainy zany de fantatra andriamanitra ny toetra n'indreo de nampanaovy ny sarin-javatra voasikotra mosesy azonao hoe ampitonina ny saina fa raha vao tonga de hoe tonga de sabatany jehovah nandreonana tsy azy minakosotonga de mitrotra zao azona hoe tsy nakosotsony zay tany egypte zay ninana azonao tandremo tsy mahazo mijangatsanga vady ray ihany koa 10 ny atandriko de lay sarin-javatra voasikotra tsy vehivavy tsy biby tsy olona fa kerobima zany hoe nataon'andriamanitra ho ambonimbony no nen'ny farao le izy de mivoaka tao zany mosesy de miteny hoe kerobima le sary fa tsy le sarina litra ry azonao de nitony ry zareo ohatrany hoe hoary fa jerinay mila mirakla be zany reo de mivoaka le 10 avy any de fataizy anao no nanao an'tiry mosesy aiza zay marito anao sany de soratanan'i jehovah io de tezitra hoe de vakiny mosesy le izy rehefa tsy mihinanareo de vakiko to de verina fandrony azonao de miverina mosesy de mbola le izy ihany teo de napetraka teo amin'ny fiaran'ny fanekena teo amban'ny kerobima rakotra fanaovampanavotana tony am'izay zareo azonao de nanaraka an'le izy am'izay izy de hitan'ny zareo le andry afo hitan'ny zareo le andry raona eo amin'ilay kerobima misy 10 azonao condition 10 fa ny kerobima hainy mpandrafitra manao an'zany hay mpanefy fa ny 10 tsy azo ny egyptianna mahay zavatra voasikotra fa tsy mety anaiky an'le 10 de teo zany izy no miteny de zao nefa hitan'ny satana le izy hoe ay sarin-javatra voasikotra ny tenenanao de nazery satana rehefa tonga jesosy de niady de nazery satana de ozy satana za koa mba hanao fiara mifanaikena sy rakotra fanavotana ataovy manana ozy le lamba le nany kerobima zany asivy lamba io de niazo koa na sy ny lamba fa sarim-behivavy nazy ny ataony ataovy ho sarim-behivavy io izy de eo ano miteny de miteny izy fa le vehivavy tsy misokatra mivavany fa misy fanampy teny io asio 10 ao asoro ny sabata fa tovy alady azonao tena mazava asoro ny sabata tsy mila an'io tsika de ataovy alady de sarao roa le hoe
didy fafilo le nizarana roa am'le didy folo iny lasa le fafolo le aza mitsiriritra zareo samby fo de efa manontany io le fahoana am'y folo ka folo ny aria amin'ny sesiko folo ahoana didy folo angeny ao e de ny atsika koa didy folo mitovy e didy folo ko ahoana ny anao vehivavy ka vehivavy ny tsara indrindra eto ambonin'ny tany azinao fa ahoana ny anjelika izy tsisy mahita an'izany mba hitaizana ny zanak'Israely de nampanovina ny sarin-javatra izy aloha fa rehefa aveo am'izay rehefa tafiditra tsara am'izay fanatrehan'Andriamanitra de nirarahiny am'izay nirarana am'izay le hoe tsy masy manao sarin-javatra voasikotra azonao le anjely reo zany mampiseho le hoe avy any an-danitra azonao solotena n'Andriamanitra fa natao sarin-javatra voasikotra rehefa tonga Jesosy de ozy Jesosy ho rava io tempoly eo satria napetraka tao am'le tempoly tany Israely le fiaram-fanekena ho rava io izy ho ravatra am'lay kerobima koa zany azonao ho ravatra izy no andrava azy satria efa niseho indray zany izy solon'le kerobima sy le miteny ao anatin'ny tranolay de Jesosy indray no miteny hoe zano zanak'Andriamanitra tonga hamonjy anareo zay mino de ho vonjeny izy zany lalana sy fahamarina fiaina tsy mila manao an'ritsony ianareo fa zany no miteny azonao de lasa ratsy tamin'ny Israely indray zany Jesosy satria efa zatra ny le kerobima misy le misy miteny izy ary tamin'ny fotoana tamin'ny Israely ngefa tsy niteny tsony izy efa zara fa miteny lasa nisy mpaminany de lasa mpaminany no miteny fa tsy nampiasaina tsony zany fa lasa hoe rakitry ny ela fotsiny sisa le fiara-fanekena tao de rava niaraka tamin'ny Jerosalema azonao vita ny tantaran'iny tsisy tsony iny de ny mpaminany miteny Jesosy mpaminany lasa mpianatra lasa maminany de miova taty zany ny fivavahana de tsy zaka ny jiosy ka rehefa tonga tokoa ny Pasika de natao hoe io le nolaza fa io atsangany aty raha vao io tempoly io de atsangana aty aloha no hitanay ao zany tsy azon'le jiosy fa izy io atsangany io Jesosy fa tsy le rindrina tary raha vao io izy de io tempoly io de atsangako afaka telony izy le tempoly solony io azonao ary izy nylasa za tsy andravany lalàna fa anatanteraka ny atongavako io voasoratra io anatanteraka ny atongavako na odiny Jesosy na odin'Andriamanitra any Jesosy am'izay le izy hoe tsisy famonjena tsony fa nareo manana ny vato io aza io kerobima io mbola manadalana io mbola tsy manaraka an'zay nolazainy Mosesy akory ianareo azonao dika zany Jesosy no izy arao ndray zay tenin'ny Jesosy mba ho hitanareo maso de manao miracle Jesosy de gaga ny jiosy tsy mbola nisy ohatran'ity de torahany vato indray nefany aveo inona no paikadiny Satana nanamboatra koa izy fiara mifanekena napetra ny ary any am'zareo le trano be fotsifotsy any Italia de nanao vehivavy anankiray izy de eo izy no miteny iny vehivavy iny no atao hoe sarin'ny bibidia miteny azonao miteny le sary tahaka an'le hoe miteny le didy folo le anjely de miteny koa ny anay azonao zay tsy mikohaka amin'io vehivavy miteny io dia indraina sy vonoana ary zay mikohaka de ozy ny tompo ho vonoana na ianao zany tsy mikohaka de tezitra lelanao an'le vehivavy de tsy mahazo mivavaka ianao na ianao mikohaka de tezitra le miteny hoe Jesosy ingeny tokony inoana fa tsy io e mpaminany ny tokony inoana zay zany tsika ty zao ilay nataon'Andriamanitra tamin'ny voalohany mba atony ny fon'ny Israely no niraisiny rehetra azonao dia nataony zareo ka sarim-behivavy no asaina miteny iteny eo aho izy de tatiorina de iteny de izy hoe ampiakohaka ny olona rehetra avy amin'ny fokom-pirenena sy ny samihafa fitena amin'io vehivavy io fa tsy vehivavy ny resahany fa sarin'ny bibidia zay le makody an'izy avy amin'ny Jesosy hoe sao mipaika andreo sarin'ny bibidia fa tsy Jesosy ny manao ny sarin'ny bibidia fa milaza ny secret izy hoe sao io azonao de zay tsy mikohaka amin'ny bibidia mandray ny marika sy ny anarany ary makao amin'ny sariny de le sary io de maty ianareo de le sary io zay tenen'le olona tenen'le fanampiteny an'le izy de nasiana didy folo miaraka amin'le sary fa nasorona ny sabata de natao hoe alahady de nasorona le hoe aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao anakoroa tamin'ireo nasorona
de ny zarainy roa ny anankiray de lasa folo ihany de rehefa faly ny olona hoe didi folo oke fa didi folo fa tsy mitovy an'le tary am'le tamin'ny andro mosesy zay io izay le hoe sain-daliny satana tsy tratrany olona mihitsy zany hoe am'izao fotoana zany tsy tokony any amin'ny sarin-javatra voasikotra intsony fa tamin'ny mbola tsy nino ny Israely no nasiana le sarin-javatra voasikotra le sarin-javatra voasikotra zany ho an'ny tsy mino ho an'ny mpanohitra am'izao fotoana zao fa entiny nampitony fotsiny tamin'ny andron'ny Israely fa rehefa aveo tsy niditra tamin'ny intsony izy fa ny exigen'Andriamanitra am'izay le hoe tsy mahazo migoaka na manao sarin-javatra voasikotra eo ho anao fa ny Andriamanitra de saro-piaro mamaly ny eloko ny ray ny mizana ny fara-mandimby de rehefa tonga Jesosy de nampianatra ny zareo ana finoana ho famonjena de nataony Jaona Batisa ny olona gaga daholo ny Israelita batisa indray le izy batisa le izy zany a de voavela eloka voavela eloka de mba nanao batisa koa le zanaky le madama be fa nataony tete fa tonona hoe batisa azonao voafitaka ny olona tsy araky ny olona zany tsy araky ny olona zany ka ny apôstôly ndray zany lefa nitondra n'le afatra de contre n'le hoe tsy Andriamanitra zay nataon'ny olona zay natao tanan'olona contre n'le sarin-javatra voasikotra satria fa tsy nanao ntsony ny Israely de afaka miteny amin'ny olona rehetrarehetra izy hoe tsy avy amin'Andriamanitra zay fifavana sarin-javatra voasikotra na sarina olona na sarina biby na sarina tsy izy io tsy tia ny Andriamanitra io de mifandona tamin'ny Romanina de rafitra ny ady vonoro eo ny zanak'Asisa zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana ny Jesosy ny andovan'le izy ka lay mba tonga ny olona ho resy lahatra ty orina de ny gardena ny original n'le fiara-ny fanekena any an-danitra fa tsy any amin'ny musée any an-dafy akory fa ny gardena any an-danitra l'izy Apocalypse 15 Apocalypse 15 Apocalypse toko fadimy Apocalypse toko fadimy ambe folo de ny andimo fadimy fizy teo zalaza fa de Apocalypse toko fadimy ambe folo de ny andininy fadimy amin'ny anarany Jesosy tompo ary efa afaka zany dia nahita ao fa indro novoana ny tempoly dia ny tabernakely ny vavolombelona any an-danitra ary ny anjely fito zay nanana ny lovia fito dia nivoaka avy tao amin'ny tempoly ary nyravaka vatsoa madio sy mamirapiritra izy sady ny sikina fikinam-bola vomena amin'ny tratrany io zany lay original n'le fiara-ny fanekena hitanao le hoe le didi folo hoe novahana ny tempoly de ny tabernakely ny vavolombelona de misy hoe deux io na un de ary ambany ary izy hoe ino andikan'le ny didi folo ny original n'le didi folo namena Mosesy zany any an-danitra aty amin'ny androtsika Babilôna nitady anjaka de lazaina fa ao le lazain'ny tompo amitsika hoe mbola ao le original le fiara-ny fanekena any an-danitra ary mbola io le didi folo Babilôna kosa taty efa nanovan'le didi folo azonao tasominy le folo fa ny ao anatiny tsy mitovy amin'ny Andriamanitra de entiny amin'le sain-daliny satana le izy dia babiny olona satria tsy mahay baiboly de tratra ho azy ary mora amin'ny olona koa izay avy any mpanompo sampy no mivavaka amin'ny sarin-javatra voasikotra mbola psychoan'ny olona zany mbola fisainan'ny olona hoe mahita vaomino de natao le vehivavy de niteny eo le fanahy de hoe avy amin'Andriamanitra eo vita masaka ny vary pido vita zay tsy mino aona pitanina evangeliste tiako antanina apôstôly zavatra anankiray fotsiny misy roa zany ny didi folo ety de ny ray marina ny ray tsy marina zay inona zany nataon'ny olona ao anatin'lay tsy marina ifinja ao amin'lay marina voalohany aloha zany de tsy maintsy mahalala izy amin'ny endrika samihafa nefa natonga avale fahalalana voalohany zao resantsika zao de lasa fatany faharoa misy boky hitany fahatelo manofy izy natonga saina izy hoe ahoana ary ty sary be dehibe sarin-dehilahy sy sarim-behivavy misy didy misy an'izay nge hoe aza manao sarin-dehilahy voasikotra ho anao na eny amin'ny lala na sarin-dehilahy na sarim-behivavy miakatra ao am-piangonana izy sarin-dehilahy sady efa maty daholo no vazaha azonao de mety tonga saina izy hoe vazaha ve ny Andriamanitra razam-beako ve vazaha azonao de lasa izy lasa manompo sampy na izy lasa mivavaka makaty azonao reky samy mivavaka amin'ny razany ihany de aleo ny anahako ny vavahako ka tsy raha iny zareo na mivavaka amin'ny razanao ianao na mivavaka reo fa samy efa maty daholo zao
ndre mandeha nandalo tany Fort-Dauphin de nandeha taxi tam'izay de nandeha tany am'le lalana mbola tsy falehako mihitsy telo andro tao Fort-Dauphin de misy lakroa be zay eo ambonin'le tendrombohitra de ny sarin'le misy sarin'olona anankiray maty eo zany de hoe mantsy an'le chauffeur chauffeur da hitanao moa sary bavavy razambe ty razambe an'izy moa io da tsy fantatrinao tsy haiko hoe chauffeur da tsy sosy io ha jesosy ma io ia anao vahiny iaho avahiny jesosy io ha manino moa ny razamben'ny silamo tsy atao karan'io mahometa manino nenareo ality mitanjaka azonao manino moa ny razamben'ny silamo tsy ataon'io io mitsy razambe nareo ozy razambenay mate razambe mpivavana oaka de sadaikatra le chauffeur ozy le chauffeur razambe nareo moa io sa iza iaka manino moa ataonao karantizy mpamonjy anao io anaty baiboly hoe mpamonjy manino izy teo taraiky ao azonao manino islamo tsy atao ka de nisy vorona nandeha teo tika chauffeur manino moa ty vorona ty melatsiny afatako de mangery am'le olona io razambe anao io mpamonjy anao manino atao io zany tokoa mozy azonao tonga saina le chauffeur taxi atamariniky zany volanino sasany koa razambe anay tokoa io anao zany kristiana iaka ary io tsy eo rery fa misy koa any aminareo any misy ao anaty trano misy nibon'ny tafo amin'ny olo da mampalahelo iko razambe anareo azonareo tonga saina le tanosy atamariniky zany razambe anay ty ndaso antanio a moaperanao manino razambe tsika to karaha ty mpamonjy atsika angereny vorona lasa sarin-javatra voasikotra daholo ndray de lasa tsy mino daholo ndray azonao fa miandry an'le feo mivoaka am'le sarin'ny raha vehivavy tratrany olona toboka any fantatsy ny devoly fa mahadiso hevitra ny olona ny tsy fahafantarany soratra masina de tapena an'le lalany tsy afantarana any so mahafantatra izy ka mibebaka le tenin'Andriamanitra zany ahodiny hoe aizany ny programan'Andriamanitra ampafantarina ny olona zay vao miala amin'ny ota de mandray an' Jesosy andao ary ahodina le tenin'Andriamanitra para zao tsy ho hitan'le olona de tonga any am-piangonana atao ngeza be le baiboly sy frère Romain de ozy le mamaky teny ry dia maky ny teniny masinda Petera voalohany efa voavakiny izy mbola tsy hitan'le olona paraziny eo satria ozy ry zareo hoe raha mahay baiboly ozy izy Jesosy reo de ho afaka maizina ho amin'ny mazava de hiala ato amitsika izy zany de aza ampianarina fataovy-barazy hoe lasa dala amin'io ry vehivavy ry saringeza-bery ihany no miteny de basy laolo l'olona azonao zay zany le zay le sain-daliny satana ka le sainy Kristiny mamoaka azy tsy any amin'ny sarin-javatra kerobia matsony zao fa ny fanahy ny Jehova milaza amitsika hoe ateraky ny rano sy ny fanahy amin'ny andro aoriana nanomezana ny fanahy masina tonga amitsika azy zany le izy nateraky ny rano sy ny fanahy ho Jakoba 1:18 ateraky amin'ny teny fahamarinana ho santatry ny zavatra ho foronina dia tonga le izy de nateraka tamin'ny fahamarinana tsika de latsaka amin'ny fanahy masina tsy nivaty ny miteny fa ny olona de niraisiny zareo tatio eno tsara le clé miakatra Jerosalema Jesosy 5 minitra sisa ngala fa miakatra Jerosalema izy taingina zanak'ondry zanabrika faly ny olona rehetra Jesosy zanaky Davida mpanjaka anay io tsisy cortège fa olona fotsiny de natsipy ny olona ny akanjony atao mba hoe tapirozy de faly misy de Jesosy koa faly ohatra le kopakopaka ho aminareo any fiadana asina tonga avy any ny fariseo sy ny romanina fa ino ty lasa ny rangaty ny vato raha misy fifidianany zao fa fidy azy ny olona fa eo ary izy io propagande tonga de enao mpanjaka testa zany le mpanjara ny fingamera lasao reo mpianatra reo tsy teny zany ampangino reo
de ozy jesosy raha reo no miteny raha reo no mangina dia vato miteny ay vato no miteny azonao niraisy ny lehilahy-tsaina jesosy no miteny hoe vato no miteny a de asainanao sary azy zay taonay vato tenena am'izay anao ry vato teniteny le vato de hoe fa manino no miteny ka satria jesosy miteny hoe hiteny ny vato de osy izy ntsika indray ka raha mangina ne le izy fa tsy hoe tsy mangina e raha mbola tsy mangina zany le izy de tsy azo atao le vato de nahoana ary zareo no manao an'le vato satria nampangininy le olona ao aminy aza mivavaka zany nareo fa ray makabahana roa fenomanana telo de lasa azonao satria jesosy miteny hoe mangina raha mangina de ny vato miteny de alao ary zany vato miteny fa silence tsika par silence io mon frère nefa fandrika démoniaka be fandrika tonga de latsaka ny anatin'ny lavaka toy ny olona rehetrarehetra evangeliste mahafinaritra mipasika tena mahafinaritra sady malina be mihitsy tena marina sady asio mihitsy zany mivonina tsy kristy ao anatin'ilay fanambarana fa itsy kosa satana ao anaty iny hoe loza zaza maditra makasaina tsy avy amin'ny fanahiko ota miampy ota loza miampy loza de tompo kosa zany mametraka an'izy hoe tady very zany le olona manana saint kristy de anotsainanareo nyfanahy masina de hita le izy tonga de tifirina tonga de miteny amin'ny fahasaina hoe ny olona ihany no mivato velona rehefa nanao mivato vato miteny izy de ozy ny hoe ianareo mpianatra ny vato velona miorina ny fanorenan'ny kristy azonao de lasa vato miteny tsika azonao vato nasondrotry ny tany tsika gasy manala an'izany ary ny gasy tsy mila n'izany vato miteny zany zay zavatsy zay zany a avy amin'ny saint kristy ny zany fanazavany zany nomena tsika de ambaratsika ny marina sy nlay sain-daliny satana tsatra hoe tena mpamitaka maître amin'ny famotahana de tsatra izy mazava tsy tapitandrina tsy mazava ka miampy ny olona zany voalohany roapolo taona tsika zao zay angambonareo fa nainao le comparaison am'izay le zavatra zay roapolo taona ny fiangonana misedra rivotra mafy de mafy tao anatin'ny roapolo taona nisy fifankatiavany pirala tsisy oatra zany koa tao firaisan-tsaina tsisy oatra zany ary ny fitombo ny fahamarina de fatratra azonao tafapetraka mivady ampakariny tsika zao vavady ny fiainatsy tsy aresy azy tsy hoe amin'ny olona mivangogo mivavaka fa mifampianarana sy ny heri ny fanahy masina mitondra fanomezam-pahasoavana ny fanatrehan'ny tompo tsy mila vato miteny zany ianareo miteny miteny tsy fantatra ozy ny tompo fa tsy ny vato azonao ny olona ny mena hery ho tonga zanak'andriamanitra miantso zany ny tompo am'izao fampianarana zao miantso an'izay maheno a apitapitao ty mibeba ianareo ary miala mivato miteny io fa ianareo miteny tia ny tompo iteny omena hery ho tonga zanak'andriamanitra mandehana lazao amin'olona zay soa nataon'ny tompo taminao fa tsy mila vato izy iderasy ve ny vato hazo ve ny iderasy tsy an'la izy fa ny olona avy ao anaty maizina no avoaka mena hery ho tonga zanak'andriamanitra tao batisa de omena fanahy masina teny amin'ny fitenin'ny anjely tsy kero be miantra totalana antsony fa mitenin'ny anjely mitoka amin'ny vavanao ao bosesika eo anatin'ny fonao tsisy ilaina zany keropimy zany any an-danitsika ahita tavan'i jesosy ahora pitandrina evangeliste atsoy kely ny olona ibebaka evangeliste de aveo tsika ao anatiny zany zava-panahy sy zava-mahagagy zany de hoe eo mantsenareo olona hoe zay mipetraka lalitalovana ny evangeliste misy miteny zany zao le hoe aina sorina le sabata tsy jesosy nanala azy fa le fahefanarasantsika ty tsy jesosy nalalana io ny original mbola any de misy miteny hoe ka ominay tsisy sarym-behivavy ao fiangonana tsisy sarym-behivavy io azo fijaliana io ka io azo fijaliana io mody nasorinareo fotsiny le olona eo nareo nefa mifantsika eo tsy afaka mitandrina sabata tsononareo fa mifantsika eo de zany zany mba hiteny aminao hoe midiny ianao aloha melao amin'io azo fijaliana io fa mifantsika eo ny fanahinareo ny sainareo voafantsika misy satroka fentsilo napetraky ny devolo eo mifanahinareo tsy afaka mihitsynareo misy manao an'le sapile reny koa misy manao an'ireny fononareo mihitsy ny takonan'iny nefa ny vikely ohatran'ity nataon'ny tanan'olona
fa za miteny anareo hoe tsisy kérobimo aminareo na tsisy sarina vehivavy na sarin-dehilahy ary zay mirehatra melalnareo ao fa io satroka vy satroka tsilo amin'ny fanahy apetraky ny Belzebub io ny tsy havitanareo hitandrina sabata ary mbola inananareo ny lekosoa misy devoly azonao mivoatao ampitiavana fa za miteny hoe zay tsisy sarin'olona miteny fa ny fanahinay miry tsara le miry e miranareo fa ny fanahinareo mbola mifantsika amin'ny azo fijaliana io omitra amin'ny fiangonanareo fa nareo tsy mahita azy ny sabatista koa fa manao an'io sa ino io so azo fijaliana mitsatoka ny lohanareo tsy afaka anao pasika tsony ary efa mihina crevette sy gana fa nykosoa sisa ny tsoanina mitsatoka eo tsy fantatry ny pasteranareo akory zany ateo voaloham-bolana zany tsy fantany zany pasika sy firavoravona ny fahagagany zany tsy fantany satria nahoana mitsatoka amin'ny azo fijaliana mbola misatroka tsilo ny pasteranareo ary tsy mahavita nininao izy raha tsy midinao izy de asorony io azy io de mety amindra-fo amin'ny Andriamanitra nefa tsy hanao an'izany izy raha tsy misy anankiray ohatran'ny Samsona raha misy anankiray ohatran'ny Eli raha misy anankiray ohatran'ny Jeremia sampy tenin'ny fahotana misy zao ny fahotanao pastera zay vao afaka io ary jereo fa ny fiangonana misy an'io Lacroix io mifandray mahafinaritra mifakahazo amin'ilay olona fiangonana misy an'le sarin'olona lehibe lahy na vavy nefa ho aminy tsisy nahoanareo ny mangala-pijery ary fa manina tsy mandinika soratra masina fasana ane misy an'io Lacroix io fasana izy efa tsisy hevitra tsony dikan'izany fiainatsita efa tsisy hevitra tsony resy ny fiainatsita tonga de manaiky le olona hoe resy ny fiangonanay io ny famantarany faharesena miary ny sasany ary tsy anankiray fotsiny fa telo ray amin'ny tompo izy de ray amin'ny pasteranay de ray anay menakafy enare miantso anareo izay rehetra naendro nanangila tsofina nandatra kapona ho eo mantso anareo hoe tena tsara zany zavatra rehetra miantso anao am'izao oro zao mba ho tateraka eo amin'Andriamanitra ianao ho afaka ao amin'ny eloka ho afaka ao amin'ny fandrika satana ho afaka eo amin'ny bibidia ho afaka eo amin'izay fandrika arehatry ny satana ho eo mantso anao androany tianao Jesosy miala amin'io raha tsy ataonao io tahaka anay de teo zay fefaniara satria tsara Jesosy misy tsiro misy tena mamy ary tena mandretaety isan'andro san'andro tsy matory andro azo tsy matory alina za miteny ianao zay eo anatin'ny tsanao marary ianao amin'izao fotoana zao manana olana tena goavana ianao sabata ara-pitso volombolana amin'ny talata raha manantonao ianao amin'ny sabata esaky ny trano fivavahana rehetra atsany amin'ny manzanga atsany amin'ny faritany rehetra atsany ampitan-dranomasina ho afaka io olanao io ho afaka ny aretinao io de vony zay mampijaly anao io fo miditra ao fotsiny ianao ka mitsatoka eo amin'ny trano fiangonana ny tongotrao de isy zavatra iala ao anatinao ka ahita fambiazana ahita fahakakana serin'Andriamanitra ianao izay zatra milomany ianao amin'izao tontolo zao na izy ianao na izy namako anao niaraka niazakazaka tamiko namako anao niaraka nanao filany zao tontolo zao hoe amantsy anao ato amin'ny feny foa ihany no misy fahasambarana fa raha ny amin'izao tontolo zao tsisy fahasambarana any roboka any anatin'ny lalina ianao de nisaindaliny satana mahazo anao fa raha nakeo amin'Andriamanitra kosa ianao de fangetaheta sy fahasoavana ny azo anao amen fa afaka aritsika Jehovah Andriamanitra ny masina velona mandrak'izay an-danitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ianao rainay niteraka anay tamin'ny teny fahamarinana namela ny elokay natahaka anjaka aza amin'ny fahotany olombelona ka miavana aminao mandray amin'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana izy de ho fotsinao tahaka an'ireo mpanala ho fotsinao ho tonga vita fihavanana aminao fa ianao de tsy makasitraka ny sarin-javatra voasikotra tsy misy Andriamanitra afa-tsy ianao ary Jesosy mipana lalana ny amin'ny fanekena vaovao
ianao manoratra mididy folo ato am-ponay amin'ny fanahy mahery andehananay amin'ny finoana sy ankatoavanay aminao miantso anao a Jehovah tananao tsy fifamavonjy ary tsy lahadarovana sofinao fa mare ary tsy rendremana fa mahita ianao ary ny iasa amonjy ny mpiaino rehetra n'izay fandarana fohifohy zay ianao anala ny ratsy ditondra fanasitranana amoaka ny demonia ny ratsy atananao sy ny anjely maherinao Jehovah izay tsy sarin-javatra avatsika fa fanahy velona mahery makaty aminay arovy ny fanahinay tario amin'ny famarinana zay ary sitrano ny mpiaino sitrano ny raim-panakaviana sitrano ny fidona ny ratsy fanahy sitrano zay nandeha tamin'ny lalam-paharatsiana iverina aminao fa fitiavany ianao Andriamanitra tsy manisa ny andro tsy fahalalana fa mamela heloka dia mamela heloka tokoa ianao no milaza hoe raha miverina aminao ny olona dia verina aminao verina aminy ianao dio fonofony iverenany aminao dia ianao kosa niraka ny fanahy masinao ampibebaka azy ampiaiky ny fahotany ary dio hitondra fahasoavana sy fanasitranana ny fanahiny amin'ny anaranao Jesosy mangataka ny famindraponao irao ny anjelinao anisy tokantrano anokatra ny masom-panahiny andehanana fahamarinana amin'izay voaloham-bolana natsanganao tato aminay ny pasika raha-tsoratra masina mba ho maro no avy aminao ho fanasitranana ho famelan-keloka ho fampihavanana ho olom-baovao ho tokantrano vaovao no ho hitanay tonga ho aminao miverina aminay ary ataonay batisa sotra Jesosy fa amin'ny anaranao mafako n'izay mivavaka izany alleluia amen apôstôly Benjamin mpanangana ny faravahina tapitra le fiarahantsika miverina vetivety fa mahafinaritra ihany izy l'olona ny tebo-voninkaja manao veloma raha mary apôstôly ary makasitraka ny tsorana fampianarana fanaon'ny mpiainona izay dia samy nanofo tao anatin'izany tena mahafinaritra dia manao veloma ny mpiaino rehetra any tokantrano Jehovah ny mba mivavaka ao ataonao isaky ny fotoana eto evangelista tele amin'ny sisiny kanja evangelista manao velomanao apôstôly dia manao veloma ny mpiasa ny mpiaiky rehetrarehetra tsy mimpiaino rehetra zay nandray ny teny fahamarinana teto tena nahita mihoatsino ny tantely zay apôstôly ka na dia mimpiano azo mihoatsino zany koa ngamba no raisy ny androany mihoatsino n'izay tantely zay mamy ary raha tenila dia tena tsampanay fa tena tsy etingidy eo anatinay mihitsy rapporteur ny tantarany tompo atsika efa taona tamin'izay ny ositra apôstôlika dia tsapanareo zany ny fitombony amin'ny fampianarana voninahitra dia an'Andriamanitra ririany ary fahasoavana ho an'ny mpiaino rehetra tsy akanovaka ho an'ny fiangonana izay tsofina rano ho tafiditra tsara amin'ny volam-bolana ary ravoravo amin'ny pasika mana masina tena atsoiny fanahy Jehovah dia amaly anao izy veloma tompoko